Ankoatra izay moa misy zavatra afaka tohizantsika ve? Indrindra ny Efa tafiditra koa. Mbola miditra izy. Io manko no tena somary fandrehotan'ny olona. Iny karabozy iny manana loha hevitra karabozy. Izy. Manana lohahevitra roa lehibe aho. Voalohany dia ny an'ny hafa aza ankalazaina. Arahaba tompoko ô! Ahoana? Izay aloha anankiray. Arahabaina ianareo masoko eto, mbola tsy tononiko anarana. Arahabaina ianao Raivo, izay no tena tokony arahabaiko. Satria izaho teo niteny manao hoe ny an'ny tena indray ve no ajanona fa nefa ny an'ny hafa aza ankalazaina. Dia izay ilay lohahevitra voalohany. Ankalazaina ny fiarahabana anao ry Larissa. Taorian'ny satria nahoana? Tsingerin-taona naterakanao dia ny ity. Lava andro ihany dia ndeha ho raisiko ny an'i Lava tononkalo ny havana Ramanantolona manao hoe, Tratraran'ny ela ka dia soava hiara manatitra lalandava, izay tokim-pitia enga tsy ho rava ary izay manelingelina mandehana misava. Zay mahafinaritra ny ato. Zay mahafinaritra ny ato ny ato a. Ahitanao karazan'olona betsaka rehefa Raivoho izany izao dia efa tsy maintsy ahitana poezia kely. Rehefa hiamoha ato a, misy misy Ohatran'ny tsy teny mivoaka mihitsy fahendrena ilay kely feo. miaraka amin'ny gâteau. Aza aza miala mihitsy aloha fa aleo hinoana foana. Avy aty amiko aty mihitsy. Henoko amin'ny telefaonina zao fa voatsofoka amin'ny table dia tsy mety dia voandramana aloha. Ka izao e. Ah, azafady a. Nahita nahatsikaritra ny masoko tao noho izany mofomamy ary ny raha nivintana tsara koa ka nahatonga divay, divay miaraka amin'ny mofomamy, or mpanjaka ah, rehefa amin'ny sivy sasany vita ny fandaharana dia zava tsy izao dia enga anie ao anatin'ny fahasambarana ianao anaka Larissa ho tanteraka ny fahamelona sy ny fikasan-tsoa rehetra rehetra Misandrata hasina e! Zay! Zay ny lohahevitra voalohany, ny mpihaino angamba mankasitraka be an'izay mpiarahabana manokana ny Larissa izay. Faharoa. Eny tompoko. Mihaino anao tompoko. Arahaba Cyril. Ie, bon anniversaire Larissa! Arahaba! Lavo lesona tamin'i Galilée ny mpanjaka ry havana. Eny tompoko. Ao ary vetivety ary. Io aloha fa averina e! Io aloha fa averina a! Io ara hoe. Joyeux anniversaire Larissa. Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambantana. Vava iray, feo dimy. Ao. Ao. Tsara mihitsy. Atomboka hatramin'ny manao ahoana ve? Ah. Tsy famantaran'ny ora kosa. Zay maso mahita Elo a, azafady. Ah, zay nefa mampiasa. Ah, Mangidingidy asiako sira. Merci Cyril. Pourquoi merci qui serait? Cyril. Be loatra rangahy ity fa atao fitendana be le biziko iny. Ah! Zay ve? Misy soratra hitako ato aminao hoe mahay miarahaba rivotra tapaka ny radio aty Miami amin'izao. Hatrany Miami Etazonia ve zany sa Miami ary Toamasina zany? Toamasina. Dia manaraka an'izay. Efa Bonjour. tamin'ny herinandro izy nanao ny fitarainana io. Bonjour HBD Larissa iny zany HBD zany aloha. Happy birthday. Happy birthday fa efa mitsitsy encre dia Betsaka ho an'ilay morceau ato en direct ato, misy an'i Tahina, Tatiana, misy an'i Josea, Liansoa. Fa kopatrana ihany koa izy any anaty bus mandeha Anjanahary anatitra mpianatra amin'izao, tsy haiko na efa niala ihany na ahoana. Dia mahefa ary izao no mitovy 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 anniversaire amiko izany. Mitovy any anjara safidy dia miarahaba anao ihany koa e. Zany tsy le notification Facebook iny tsy fantako ihany misy Larissa tao. Zay mba Larissa natao anniversaire tamin'ny foaza teo. Nefa aizana le notification ity. Arahabaina ry manja kely aho tantely nirina. Tantely nirina. Tantely. Mahafinaritra. Nareo roa aza Bon mifanena ela be. anniversaire Larissa. Merci Kajo. Bon anniversaire! Tsy tsy volanao tao tompoko fa nandalo fotsiny ka nahita anniversaire Larissa androany a. Dia miarahaba manokana aloha any izany anabavina izany. Raha atao kely ny tantara dia tany amin'ny taona 2020 no nandraisany voalohany any izany fandaharana rivotra izany teto amin'ny RTJ. Tao anatin'ny confinement total mihitsy tamin'izany fotoana izany ary dia izy no lefitra handray andraikitra hampiseho ny talentany, hampiseho ny feony, hampiseho ny taim-bavany, hampiseho ny hadalany teto amin'ity radio Ary RTJ ity. nampiharihary ny fahendreny. Nampiharihary ny amanjany ary be dia be ireo mitady hoe manao ahoana ity Larissa io, mandry sa tsy mandry. Ary ampatsory ny fahazavana aminareo fa dia mitovy amin'i Beyoncé izy. Fa iza mbola manja noho Beyoncé zany Larissa izany. Ka aza manontany hoe manao ahoana io, manja io sipa io. Zay no antony iarahabana an'i Larissa amin'izao, mirary ny soa rehetra, enga anie mba haharitra tanteraka eto amin'ity onjam-peo ity mba tsy hiala ela ary dia mba tsy ho kivy any any izy mbola fandalinana ny fo azy ary aha izany rehetra izany dia ireny soa rehetra ho an'ny Larissa amin'izao fotoana izao. Inona moa ny anton'izany fisolelahana rehetra izany tompoko? Misy gâteau ao ambadika ao. Fa vita le gâteau io, zay fa mpiobaka anay. Ary misy divay ao. Oay le ty ahoana ny talina. Ray bozy a. Mety oay bozy. Raha ibozy mahita divay dia mihidy be ny lavakorony. Azafady ary, azafady ary. Misaotra Varona, misaotra Camille, mbola mamela fisaorana ho an'ny Zenas, ry Raimbozy, ry Misaotra rehetra, tena misaotra fa tena tsy misy anareo kosa ilay izy, tena misaotra fa ny fiainanay a. Ohatra hoe nareo indray izany nampisy ny masoandro miratra taty anaty taty e. Atero aty ilay izy. Misaotra e. Teto misaotra e. Ah, dia ho anareo ilay miteny hoe aiza ny aty na afaka tonga aty amin'ny RDJ. Afaka tonga aty nareo manaraka Atao azy. atao ary indrindra indrindra ny filarina ny fiarahavana moa zany Larissa no bokasy teo a, dia Xena ny faharoa satria Xena ihany koa dia misy mitondra sakafo spécial rehefa any anaty toeranay. Ny Godard sy Raibozo tsy dia misy ilana azy loatra fa izay no antony any indrindra mbola Ay, zay hira, hira reko zany mahazo misotro an'izany zao e. Tsy mahazo misotro an'izany alcool ina ina tsy ataoko zany tsy rarahako mihitsy. Ho eto any ianareo. Zay zay tompoko mavidy iny rehefa mandray karama amin'ny Aoka lesy anaovanay Zany no vavan'ny ato am-piasana. Marihana tompoko fa zay tsy mahay vavy zany mihitsy. Fa ity kosa ny affiche ngeza indrindra. Aleo aloha alefa amizay aloha. Focus e, focus e, focus e. Hevitra ary zao an. Tsy mbola. Rehefa misy sasany tompoko vao mitondra ny fankalazana ny tsingerin-taona ny zanako vavy Larissa aza dia mahay maneho nareo an. Fa ity no lohahevitray. Mby amin'ny tapany faharoa amin'ny taom-pianarana izao ireo zanaka zaza mandia sekoly. Ny fanontaniana dia izao, inona no tokony hataon'ny ray aman-dreny amin'izany? Inona no tokony hataon'ny ray aman-dreny? Ino atao Président? Ray aman-dreny ino atao? Fa mandia amin'ny tapany faharoa amin'ny taom-pianarana ity izao ny tapaka ny feoko ry Baron. Henoko tsara ty a. Amin'ny tapany faharoa amin'ny taom-pianarana ity. Izao no anoloako azy, eo moa nareo hiteny, eo moa ianareo any an-trano any, taxi be voalohany teo, any an-dafy any mba hahenoanay anareo. Dia izao no zava-misy ankehitriny ary any amin'ny sekoly eto Madagasikara io an, tsy raharahako izay any ivelan'i Madagasikara, aza malahelo nareo any ivelany. Fa dia tezitra amin'izany i Cyril. Ny eto nge no hitako fa ny any tsy hitako fa tombatombanana ny raha antsika ny any. Efa hita tamin'iny telo volana voalohany sy faharoa, na telo volana nitondrako azy an, fa roa volana angamba ilay izy, dia izay moa ny fiovan'ny taom-pianarana taty aoriana. Dia aty amin'ny tapany faharoa indray izany isika izao, ka raha vangovangoko dia fanadinana roa sisa dia tapitra ny taom-pianarana, izany hoe ny fanadinana hamaranana ny telo volana Fahatelo. Fahatelo sy ny telo volana fahefatra moa mbola io fa volana ary eo anatin'ilay telo volana fa tsy telo volana koa izay aleo hazava. Dia ny fanadinana fifindrana lakilasy ilay faharoa. Ny dikan'izay dia efa hita izany izao ny vokatry ny fianaran'ireo zaza zanaka ireo. Satria tamin'ny vokatry ny fanadinana telo volana voalohany, talohan'ny krismasy, taty aorian'ny krismasy, taty hatramin'ny talohan'ny Paska teo izany, dia hita inona ny lesoka, inona no tokony harenina. Izay aloha voalohany, inona, tsy mety manko ny hoe efa tsara be ny salan'isa satria efa nahatratra 2019, mety ho 2021, aa, tsy mety. Ka inona no tokony atao satria tsy tsara ny monina amin'izay efa azo, fa ny azona antoka hoe miakatra lakilasy izy, afa-panadinana mihitsy izy raha fanadinana ofisialy, Zay no tanjontsika ka tsy tsara ny olona amizay efa tsara hita fa aleo aza Zay zay nanana CEP. Eh! Hita ny sarinao. Atsakan'izay tanan'izay bozy raha maheno e. Atsakan tanan'izay bozy. Zao. Ah, le zavatra zay mantsy nianatra nianatra le tany Arivonimamo dia hamafisiko le resaka ataon'i Dada Bozy e. Hein? Le izy an, tsy ny Eh, tsy ny misondrotra kilasy sy diplôma ozy ramose Marcel ny zava-dehibe, tsy misondrotra kilasy ozy ramose Marcel ny zava-dehibe fa ny fahaizana. Misy teny frantsay ataon'izay ao hoe Le maître hozy izy a, n'apprend pas mais il donne les moyens d'assimiler. Haiko teny frantsay be. Le maître, le vrai maître hozy izy, montre le chemin et ne donne pas la réponse. Zany rangahy ny fahendrena. Ny anareo CEP ny ampy kely fotsiny a, fa le fahendrena ny tsy ampy a, an'le fampianarana ankitsiny io. Hitanao zany, ny inspecteur ve mandeha mijery ny préparation amin'ny mpampianatra? Mpampianatra ve mivory amin'ny conseil de classe dia miresaka ny mpianatra tsirairay? Zay tena zava-dehibe. Fa reo nareo reo a, io Xena momba ny olombelona, io Rainibozy momba ny fahendrena, io Godard momba ny lalàna, dia io Larissa momba ny anniversaire. Raha ianareo reo a, tambatsy tonga dia enjy, enjy ny ankizy, enjy ny ankizy. Zay, alefako makany aloha fa, alefako makany aloha fa tsy maintsy hiresaka an'le fandresena azon-draloha Liverpool indray, Liverpool. Zay, dia rehefa avy eo indray fa aleo mba mihaino anareo ihany fa efa mbo tsaratsara e. Zava-misy zay amin'ny ankapobeny ny mpihaino ray aman-dreny tsy niteny any an-tsekoly intsony aho mpampianatra fa eo teo dia nampionay ny inspecteur préparation sy sisa azy iny aloha fa ny ity ity tsy mandeha ny fibeazana na ny fianarana zaza ny an-tsekoly raha dia akinina 100% amin'ny sekoly. Tsy mandeha io. Izaho nampianatra nandritra ny taona maro be dia maro be no manamarina an'izay ary ambarako mazava fa tsy maintsy misy ny fandraisana andraikitra be dia be amin'ny ray aman-dreny. Ty fotsiny ohatra dia mamaly an'ilay fanontaniana hoe ray aman-dreny ô, ino atao? Dia voalohany, mila anao ray aman-dreny, anareo ray aman-dreny mpiantoka fianaran-janaka na zaza manara-maso an'izay ataony, mahalalaka be le hoe manara-maso an'izay ataony any an-trano. Ary omaninareo koa aza ny zavatra mety ho tovozy eny an-dalana mandeha mamonjy ny sekoly amin'ny fotoana tsy andehavan'ny sekoly fa ohatra hoe sabotsy sy alahady amin'ny vakansy. Omaninareo daholo ny zavatra mety hanelingelina ny fianarana ka hisorohana. Ary omanina ihany koa ny fefy samihafa mba hahatonga azy tsy ho simba fibeazana amin'ireny zavatra be dia be manodidina azy ireny ankoatra ny fianarantsoa ary indrindra indrindra ny eo ambany maso dia ny ao an-tokantrano ao amin'ny ankohonana ao. Izay aloha zavatra tena lehibe ka rehefa izay no tsy asiana lanjany, tsy asiana fanaraha-maso, tsy andraisana andraikitra dia mionona fotsiny isika amin'izay ataon'ny sekoly hany ka ny tenin'i Goethe teo, tsy hoe omanina ho afa-panadinana ireo afa-panadinana izy fa aiza ilay fahendrena, aiza ilay fahafahana mahomby eo amin'ny fiatrehana ny fiainana, aiza ireny? Raha mionona amin'ny sekoly tsika eny mety ho afa-panadinana dia izay ve no tadiavintsika ray aman-dreny ny afa-panadinana azy fotsiny dia ho afaka baka dia talohan'izay ny BEPC talohan'izay CEP. Jereo ny soratra menamena eo 40 minitra zay. Dia anankiray koa tsy hoe ampy ny avy amintsika ray aman-dreny fa rehefa zatra ireo zaza na zanaka ireo mahalala ny tokony hataony izy. Izy ilay antsoina hoe mivoy tena ohatran'ny lakan-jejo. Mivoy tena izy, mahaleo tena izy, mahafehy tena izy, eo koa izay no irariantsika indrindra indrindra. Ny hoe ahafahany manana fahaleovantena mankany amin'ny avo, mankany amin'ny misandratra ombieny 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 ka tsy hoe tsy hanahirana, ahoana no tsy hisahiranana izy fa any amin'ilay hoe mifanampy aminareo ray aman-dreny izy eo amin'izay azo Omenay anao ny fiovana, Baobab Plus hanome anao ny hazavana. Kit solaire mandeha amin'ny herin'ny masoandro lehibe 35 000 miasa aminao isan'andro. Jus efatra sy télé écran plat raha oay sady afaka i-chargena finday. TV 35 000 azonao aloha kelikely manomboka amin'ny 25 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy ny 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Eh, te hahazo smartphone koa ve ianao? Baobab Plus no mety aminao. Baobab Plus no misy ilay smartphone azonao aloha tsikelikely ny vidiny. Ie, manomboka amin'ny 3100 ariary isan-kerinandro dia efa mahazo smartphone. Efa misy ao koa ny Tecno Spark 8. Ilay hika farany vao nivoaka tamin'ity taona 2022 ity e. Sady azo aloha tsikelikely koa ny vidiny. Ny smartphone dia azo aloha tsikelikely ka manomboka amin'ny 3100 isan-kerinandro. Hitanao manerana ny nosy. Antsoy ny laharana 034 11 373 39. Baobab Plus, mampivoatra ny fiainanao. Eh, fantatro ve fa misy pneu tsara sy mifanaraka amin'ny tetibolanao? Tena matotra ve? Mbola tsy haiko marina ny pneu Nankang. Nankang, tena azo itokisana, matanjaka ary maharitra. Nankang, maro isafidianana ho an'ny fiara rehetra toy ny fiara fitaterana, taxi-be, quatre-quatre, fiara tsotra, camion, moto ary scooter. Na ho an'ny Mampitapy ty zavatra ty zany. Mendrika ho anao ny Nankang. Tena mandeha. Tokony efa mba ety am'izay. Mbola vao mizatra e. Des sites de vaccination contre la Covid-19 sont ouverts à Los tous les vendredis et samedis de 9h à 16h. Vous avez le choix sur le type de Allô? vaccin qui vous Ah, convient. ah, Janssen, ah. AstraZeneca, Sinopharm et Mahena? Pfizer. Les doses de rappel sont également ouvertes Zao ve? selon votre statut vaccinal. Ensemble, vaccinons-nous contre la pandémie coronavirus. Une source d'énergie qui répond à vos exigences, un groupe électrogène Ok, ok. Ah, performant, ok. silencieux et économique. Optez pour Leaf Power, l'équipe électrogène 1959, doté de moteur et d'alternateur robuste, proposé de 127 à 2500 kVA. Un vrai rapport qualité-prix, un million Eh, mbola miha micro be eo ny alahy ozy izy goty goty goty. Io be lahy miteny hoe mbola manavao. Ah, ankanteny an'izany re te za ihany satria ity micro ity nanao an'izao teto. Juste un dernier jeu, maman. Cadeau PDP, raikitra fanenjehana promo. Amin'izao fetim-paka izao, azo iny isaka mividy B500 ianao, volana 50% ihany koa, raha vidiana amin'ny Orange Money a. Izany rehetra izany a, amin'ny sarany 500 ariary monja, manakely 24 ora be izao. Izany hoe azo ampiasaina hatramin'ny ambin'ny ora vidiananao azy. Antsoy haingana ary ny dièse 144 dièse na ny 224 étoile 1 étoile 1. Tolotra manakely hatramin'ny 29 aprily. Mizara fiainana hatrany amin'ny paka. Mpamorona ianao, mpandraharaha, mpampiasa tanana, mpikatroka, isika rehetra dia mpitondra famoronana, hevitra, fahaizanao sy paitao vaovao entina hanatsarana ny fiainantsika andavanandro. Ny OMAPI dia manampy anao amin'ny fomba sy ny dingana rehetra hiarovana izany sy hahazoana ny mari-pananana. Izany irery ihany no ahafahanao misitraka sy miaro ny zonao manoloana ny tsy fanajana sy ny fampiasana tsy ara-drariny. Tongava mandrakitra an-tsoratra ny OMAPI Ambanidia na antsoy ny laharana 22 335 02 fa manampy sy miaraka aminao ny OMAPI. Andao aloha ny famoronana mba hantsehana ny fifaninanana ankalamana. OMAPI. Salut, joyeux anniversaire. Rasoir ihany aky no zay koa. Sady maranitra tsara no maharitra ny rasoir Bic. Ho anao vehivavy koa, efa misy rasoir Bic anaraka ho anao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Rasoir Bic iray ampiasaina e, isa. Samsung, numéro 1 mondial des téléviseurs. Profitez des offres promotionnelles avec Samsung durant ce mois d'avril dans les magasins Cosmos. Achetez les téléviseurs série AU7000, 50 et 65 pouces et TU 8300, 75 pouces, les machines à laver 8 kg, les lave-linges séchant 8 kg et réfrigérateur 312 litres et gagnez des soundbars Samsung et bien d'autres encore. Samsung original avec une garantie de 2 ans. Disponible chez les revendeurs agréés et dans les magasins Cosmos. Varavarana misokatra karakarain'ny Centre Hospitalier Universitaire Anosiala, 28 sy 29 avrily 2022. Hisy fizahana ara-pahasalamana maimaimpoana ny alakamisy 28 avrily tolakandro sy ny zoma tontolo ny andro. Fizahana maso, orona, sofina, tenda, nify sy ativava, fitiliana diabeta sy tosidra, fitiliana homamiadan'ny vozon'ny tranon-jaza, fanomezan-drà, échographie, tongava maro. Kobaina Larissa. Kobaina anniversaire androany. Raikitra va ilay kama? Ah, tonga dia eo aminao. Katroka tsara ny amin'ny 8 ora eto Madagasikara. Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy ary manasa antsika rehetra hanaraka ny fampahalalam-baovao eto amin'ny RTG amin'ity maraina ny faha 28 aprily 2022 ity. Eo amin'ny resaka ny fifandraisantsika amin'ny avy any ivelany no hanombohantsika ny fampahalalam-baovao tamin'ity maraina ity. Noraisin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina teny amin'ny lapam-panjakana teny Iavoloha ny omaly ny maraina teo ny delegasiona avy amin'ny Unicef izay tarihan'ny talem-paritra misahana ny faritra Atsinanana sy Atsimon'i Afrika Andriamatoa Mohamed Moustapha. Isan'ny Nivoitra tamin'izany ny resaka mahakasika ny fiantraikan'ny krizy izay niseho lany teto Madagasikara toy ny aretina Covid, ny haintany, ny rivodoza. Nivoitra tao ihany koa ny fanamafisana indray ny fiara-miasa amin'io tsaratsara eo amin'i Madagasikara sy Unicef. Mandalo mamita iraka eto Madagasikara moa ity talem-paritry ny Unicef avy amin'ny faritra Atsinanana sy Atsimon'i Afrika ity. Raha teo amin'ny resaka akon'ny rivodoza Jasmine izay nandalo tany amin'iny faritra atsimon'ny Nosy tamin'ny roa andro lasa iny isika, araka ny tarehimarika izay navoakan'ny teo anivon'ny BNGRC dia olona telo no fantatra fa maty ary fito aloha no mbola tsy hita popoka amin'izao fotoana izao. Efa an-jatony ireo trano rava trano rava niongotra ny tafo Naterak'ity rivodoza Jasmine ity amin'izao tamin'iny fandalovana iny. Hatramin'ny omaly hariva nahazoana ny fampahalalam vaovao aloha dia mbola tsy niverina ny jiro any amin'izany faritr'i Toliary izany. Eo amin'ny resaka fitaterana, mba hahafahan'i Madagasikara miverina, mba hahafahan'ny Air Madagascar azafady, miverina sy misehatra tanteraka indray eo amin'ny sehatry ny fitanterana an'habakabaka dia mila famatsiam-bola hatrany amin'ny 69 tapitrisa dolara any vao Tafaverina amin'ny laoniny izany orinasam-panjakana sy fiandrianam-pirenena Air Madagascar izany. Efa isan'ny natolotra ny tahirim-bola iraisam-pirenena moa ny mahakasika an'ity tetika-panorenana hanarenana ny Air Mad ity. Andrasana araka izany ny fandinihana sy ny fanatanterahana izany rehetra izany. Fa andeha tsika ho any antsinanana kely any makasika ny resaka doza takaitra navelan'iny fandalovan'ny rivo-doza iny. Mitohy hatrany ny ezaka fiahiana ara-tsosialy ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministeran'ny mponina ho fanarenana taorian'ny rivo-doza Batsirai. Tokantrano marefo miisa 25 ao an-drenivohitr'i Toamasina araka izany no misitraka ny tohana sosialy asa vonjy aina. nanomboka ny alatsinainy lasa teo, izay asa tanamaro andiany faharoa notanterahin'ny Fidy ary haharitra 20 andro. Miasa adiny dimy ireo mpisitraka izay sandaina vola 5000 ariary ho tambiny izy ireo ho tambin'izany asa tanterahan'izy ireo izany. Hanampy tokoa ireo mpisitraka sahirana sy marefo taorian'ireny rivodoza nifanesy tao amin'ny faritra Atsinanana ireny ity tetikasa ity, tetikasa izay any mitambatra hatrany amin'ny vola mitentina 255 tapitrisa ariary. Eo amin'ny resaka fanatanjahantena, tontolon'ny basketball, tontosa nandritra ny fihaonana tamin'ny mpanao gazety omaly tery amin'ny tranon'ny basketball tery amin'ny 67 tery fa dia hitsangana izany ny Cocan na ilay komity manokana hanomana sy hikarakara ny fandraisan'i Madagasikara ny Afro Basket U18 vehivavy sy U18 lehilahy izay hotontosaina eto Madagasikara ka lany ho filoha hitantana an'izany Cocan izany Ramatoa Ralala Harrison Tsiry Colombe, filoha lefitra kosa dia Zafisambo Ruffin Fortuna. Rasako anao, tompokolahy sy tompokovavy nanaraka hatramin'ny farany ny fampahalalam-baovao teto amin'ny Heure du Dieu tamin'ity maraina ity ny namako mavitrika Andrianina Ratsimbarimanana no tetsy amin'ny tantsoroka teknika. Bandy Akama Randrianampo kosa no nanolotra sy nanomana izany ho anareo. Manasa antsika rehetra hatrany hanjohy tsy tapaka ny fandaharana rivotra dia mirary tontolo andro mahafinaritra eo ambany fitahian'Andriamanitra. Seria leo be. Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Tsy rivotra fotsiny ve izany? Rivo-baovao! Ia. Rivo-baovao! Mamerina ny arahaba, miarahaba Rainibozo, miarahaba Godara, miarahaba Larissa, miarahaba Emmo, miarahaba manokana an'i Larissa. Ia. Tratry ny tsingerin-taona dia ny andro lanitra sy ny tsiron'ny tany anie hirotsaka aminao. Fanampin'ny fampitam-baovao antsika izany satria moa ireny no nisongadina fa dia isan'ny omaly dia nisy ny tafa lahadinika izany, izay ve débat de presse ve malaza an'izany izany? Mety izany. Nifanaovana tamin'ny zareo teo anivon'ny tompon'andraikitry ny Sicomat. Miala tsiny fa tsy maintsy tononina ilay anarana satria izay ilay izy, orinasa malagasy izy io ary mpandraharaha malagasy fa kosa ataontsika hoe tafiditra ao anatin'ilay hoe Efa foko ve ny karana raha mivory eto amintsika? Ka tsy maintsy izany na dia gasy. Efa tafiditra anatin'ny hoe tantanan'ny foko karana izany ity orinasa ity nefa mala efa efa nametraka ny tenany ho malagasy izy ireo satria raha ho avy ny andro dimy tsy hafatesany dia eto ihany izy no milevina ho malagasy izany. Ny vaovao tiana asongadina dia tsy izay loatra. Natorana azy izy no lavenona. Malagasy izy eto ihany izy no dorana eto ihany. Dia ny fampitam-baovao fampitam-baovao ofisialy tamin'izy ireo fa dia novidian'ity orinasa malagasy ity ilay orinasa amerikana malaza anankiray Getzer. Ankoatra ny efa nividanan'ity orinasa ity an'ilay orinasa frantsay io Thomson France. Thomson mantsy misy anankiroa, misy Thomson amerikana, misy Thomson France. Misy koa Tom Sawyer tamin'izay mbola kely. Tom Sawyer tsy l'Amérique. Ankehitriny dia lasa ny Supromad avokoa izany rehetra izany, orinasa malagasy. Allo. Na. Ah. Eno ah. Zay. Zay. Gaga zay hoe inona izany lahatsiny izany fa lahatsa zao no tokony hita. Tao ny raha tsy mba romanana. Inona ary io soratra io raha voa dia sary Amin'ny ataontsika io tamin'ny fito sy fahatelony hoe tena miala an-daharana. Dia za fa mbola Aleo koa zany aza zay ny zavatra tantaraina fa raha vao tiako no avy eo an, fa za ankoatra ny ngamba ny lohany kely azo zao je je travaille ici hein, je fais le fait le s'arrête ici ici en France là tu vois hein, aleo fa mba zay aleo fa raha vao tiako no avy eo rehefa avy eo an, ny resaka le fampianarana sy ny resaka le hoe fidin'ny isa iza le mividy an'le le chiffre mividy an'le atao Raha misy ny diplomate ny voadamina vamantom e. Raha misy azona vory koa tsara mba antsoinao ihany rehefa avy eo a. Raha misy azona vory amin'ilay fampianarana. Amin'ilay fampianarana. Fanena tamin'ny vadiny taloha. Fanena tamin'ny vadiny taloha. Fa zao e, mba kely fotsiny rahalahy fantany e. Miarahaba an'ireo le mpampianatra diso fidirana androany zany a. Jamba zao. Ay, jamba zao. Ireo mpampianatra ireo misy telo izy a. Ny ankalazaintsika misy teny Ampitatafika moa misy eny Asabotsy Namehana zany dia misy ao amin'ny sekoly anankiray eny andrefan'ny Talatamaty eny akaikin'Andranontapahana eny mampihaino ny mpianatra ny rivotra izy rivotra ny haifidgody sy ny fanombohan-dohahevitra rehefa ao afovoan'ny fampianarana amin'ny sasany Ie. Tsy mbola andraisantsika teo. Fa momba ny taom-pianarana efa misasaka ka ino atao ry ray aman-dreny? Ino atao? Efa voapetrapetraka ny Ray aman-dreny amin'izao hoe efa lasa hoe izay ahafahana fotsiny. Izay sisa. Dia mbola averiko ary. Fitaovam-pianarana tsy lazaina intsony, kahie, Izany stylo, antony couleur andamin'ny olona be mihitsy. ny collage. Hoe tsy any amin'ny sekolim-panjakana fa any amin'ny sekoly tsy miankina dia hoe ary amin'ny sekoly izao fa any izao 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 izao. Raha izay tompoko dia diso lalana isika ray aman-dreny hoe ny ho afa-panadinana fotsiny fa ity nge mba eritrereto e, sarotra ny fiainana zao e. Ka raha zaza tsy hanana fahaleovantena, tsy hahazaka tena fa ho tantanan-dapa, eny fa na dia efa tokony hanambady aza izy any amin'ny fahadimy amby telopolo taona ny rahalahy, any amin'ny fahatelopolo taona ny rahavavy, ohatra, dia mbola ao an-tokantranony ihany izy mipetrapetraka sy hialokaloka ao an-tranon'ny rahalahy ao an-tranon'ny rahalahy. Ao isika ny tsy hitan'ny olona. Izany. Dia izay hatrany hatrany ve ary manarakaraka an'izay isika ray aman-dreny aloha ho velona mandrakizay e. Rehefa tonga ny antson'ny any ankoatra, lasa isika dia hanahoana ny fanomanana izany? Ho avy mbola lava be an'ireo zanaka, ary raha zanaka no tenenina fa ny zafy ihany koa angaha adino? Raha ohatra ohatra indrindra indrindra ka hoe ao an-trano ray aman-dreny daholo na ny zanaka na ny zafy dia ahoana? Ka izay nefa entin'ny toetr'andro miasa dia mihasarotra ka tsy hoe hifanomezan-tsiny fa hifanomezana hevitra aza ka dia izay no hevitra atolotray manao hoe, voalohany, omany ny zaza hahazaka tena fa tsy hiankin-dava, indrindra fa mihasarotra ny fiainana, faharoa an'izay. Ny resaka aloha eto Rainibozo hoe mahazaka tena fa tsy hoe tonga dia mihazakazaka maka ny fanambadiana. Io sao dia izay marina indray zao tsy izao ny dadatoa Rainibozo tsy maintsy any. Mbola tsy manambady amin'ny taonanay dia mazava ohatran'ny hoe mbola tsy mahazaka tena foana izay. Ilay izany, aza mandray amin'izany nareo fa nareo Mahazaka tena, mahazaka tena. Izay izany no mahatonga Za anareo zany mianadahy toa ireo mbola lanjako tsy mba mahazaka. Tsy nandeha Toa aloha izany. mahazaka anah. Zaka tsy naresaka sady anniversaire-nao ve androany tsy ho zakako ianao. Aleo aho mianadahy nareo fa aza mifampizakazaka eo. Azafady ramose, izy ramose. Zavatra mety hoe tsy eritreretin'ny ray aman-dreny koa ny mila fanomanana ara-tsaina ny zaza amin'izao fotoana hoe efa mamaraparana ny taom-pianarana izao dia mila fanomanana ara-tsaina be fa tsy variana any amin'ny materialy izay araka ny tenenin'i Rainibozo teo hoe ny zavatra rehetra rehetra mety hanelingelina amin'ny zaza amin'izao fotoana izao dia tokony asian'ny ray aman-dreny maso ohatra hoe variana mijery tele na variana milalao telefaonina na ohatran'izay na variana milalao zavatra hafa fa mila mifantoka amin'ny fianarana dia tsy te tsy tokony hisy zavatra hafa izany tokony hanelingelina io zaza io amin'ny fiainana amin'izao satria raha mbola hahita problème hafa izy ohatra hoe problème ny ny dadany sy ny mamany ao anatin'ny tokantrano dia hikorontana ihany koa ilay Io ny itenenako matetika hoe ray aman-dreny io aza atao hitan'ny ankizy ianareo mivady miady eo. Raha mba mifanoroka moa ianareo ka tsy maninona raha Fanoroka kely fotsiny. Hitako fa tsy dia lalao. Dia izay tenin'i Marie Zigzena izay dia arahako amin'io ity ray aman-dreny tena hitako nahombiazako zaho ity an. Nametrahako emploi du temps tao an-trano dia amin'ity nareo rankizy io dia amin'ity nareo misasa, amin'ity nareo manampy ny reninareo sy manampy ahy dadanareo, amin'ity ianareo manao devoir mianatra lesona, amin'ity ora ity ianareo mivavaka, amin'ity ora ity ianareo mikarakara tena, voapetrapetra, iny fotsiny no narahako maso, eh iny ity efa ora tsy fanaovana an'io intsony, loza aminareo any le jeu solitaire iny sa inona iny, PUBG, ary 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 ary. Zay ilay fa tsy adidin'ny raim-pianakaviana ihany ange izany fa adidin'ny rehetra rehetra e. Misy koa ray aman-dreny mamaly an'ity taminay mpampianatra mpanabe. Zay ange tsy mahay an'ireny fizika sy matematika an'ireny. Mba hainay izao dia ny français, mba misy hainay ihany koa ny malagasy, histoire, géographie. Tamin'izany izany ry Bozy fa amin'izao ny ankizy tena mampalahelo sady tsy littéraire no tsy scientifique. Tena tsy hita hoe inona nanaovana an'azy ary izany sady tsy hainay. Dia hoy aho hoe, Fa angaha ianareo hanara-maso ny tsy hainareo? Mianara amin'ireo zanakareo ireo aza raha izay koa no ilaina. Miaraha mianatra amin'ireo ianareo fa miha misokatra ny sainy satria izy indray aza mipetraka ho mpampianatra. Efa mampianatra ve ka miha misokatra ny sainy? Mba andramo aloha e! Dia manaraka an'izay, tsy hoe mametraka emploi du temps na hoe fandaharam-potoana ao an-trano fotsiny fa mahita mihitsy ianao an'ilay hoe ny zavatra ataony dia tena ilay izy tokoa, azo atao izany na tsy hainao aza ny fizika sy ny matematika ataony eo, misy voamarika ao ao, ary tompony hoy aho mbola averiko ihany, ianao koa manjary mahay miaraka aminy, ary inona moa ohatra ny taranja éducation civique na fanabeazana ara-piarahamonina, inona ny tsy hainao ao ko ny fampiharana an'iny anie tsy ampy fa moramora amin'ny ray aman-dreny ankehitriny tsisy intsony ny éducation civique, Misy! Izaho nampianatra nandritra ny am-polo taona maro no niteny hoe misy, fa ny mahatonga an'izy io tsy ahitam-bokatra dia izao, atao fakana point, fakana isa fotsiny, fa tsy manery ny zanany hampihatra an'ireny ny ray aman-dreny. Dia lasa tsianjery mainty fotsiny koa ilay izy raha mivosa e! Azahoana naoty nefa Ohatra ihany koa ny any amin'ny Malagasy izay ampianarana ny fahendrena soatoavina nentim-paharazana, fakana point, fa takio ny ray aman-dreny ny fampiharana azy, iny ianao le hoe manomana azy hiatrika ny fiainana fa tsy manomana azy fotsiny hahazo diplôme. Mazava izay ny manaraka an'izay, ohatran'ny te hiteny nareo reo fa za. Aa Diana saika ho teniko ilay bozy sao dia mba tokony hitarina koa ny fampianarana an'izy io fa izy io manko raha ny fahalalako azy an, ohatran'ny eo amin'ny classe de troisième eo ny farany, dia mino any amin'ny seconde miakatra any koa raha mbola tohizina izy io na hoe ka hatramin'ny terminale. Izao manko ry se a, any amin'ny seconde, première, terminale, eny hatrany ambonin'izay aza any amin'ny université dia takiana avy hatrany ny fampiharana an'ireny ka iny fananana herin-tsaina fotsiny izay resahana any amin'ny psychologie, any amin'ny philosophie, iny fotsiny dia efa manosika an'ireo mpianatra ireo tsy hijanona eo amin'ny bac fa mitady ny licence, tsy mijanona eo amin'ny licence fa mitady ny maitrise, tsy mijanona eo amin'ny maitrise fa mitady ny ambonin'izay, ny doctorat izany ohatra. Dia izay, izany hoe ny any amin'ny seconde sy ny première sy ny terminale, hoy ianao hoe tokony mbola hanohizana ny éducation civique na ny fahanabeazana ara-piarahamonina, efa fampiharana no takiana any, fampiharana fa tsy olona motraka satria ampianarina momba ny ankapobeany atao hoe psychologie, ampianarina mandinika ny fiainana sy miatrika ny fiainana satria manao philosophie. Any amin'ny lakilasy famaranana moa indrindra indrindra. Any amin'ny taranja malagasy be dia be ilay zavatra ampianarina izy mampihatra an'ireny fihavanana soatoavina voalohany any amin'ny fiaraha-monina ireny. Ka raha izay no resahana ho an'ny ray aman-dreny. Ahoana raha Cyril? Angaha tsy mbola voatoriva fa angaha mbola raha Cyril? Raha Cyril efa lasa Vonoina le anona Goty a. Vonoy kely le anona Ragoty fa tsy maty indray a. Misy tsioka, misy tsioka. Misy misy tompon-trano aho. Na Ahitanareo izao sary izao fa vaovao ny solomaso fa fa ilay sao ohatran'ny lasa ohatran'ny lafo dia boss izany aho. Ah, efa nantsoina sary. Za aloha maka antsika ihany ny andro. Zany hoe zao le izy hamafisina kely le resaka fampianarana e. Mahafinaritra io ary indraindray le izy tsy mampite-himeme mihitsy an. Za rahateo moa zany tsy mampime raha ny tena marina fa manao manao feon'olona ireny na ohatr'izany. Tohizana eo zany fa ataovy e. Tohizako. Aa ny ny pédagogie zany an, ny fahitana azy tao anatin'ny 10 taona 20 taona dia tsy ampy ilay fanofanana mpampianatra hampianatra. Zay na aiza io na aiza. Satria sahirana amin'ny olana hafa na ny mpampianatra eny amin'ny université ary anie raha ny tena izy tokony hisy fivorian-dehibe hampianarana pédagogie fampianarana e! Ary ao anatin'ny ministeran'ny fampianarana ekena fa misy izany Mbola misy ny formateur des formateurs. Io le F4 taloha, F4 tany amin'ny fanabeazana fototra dia misy ny réunion de classe izy izay be dia be kokoa tany amin'ny any. Ain. Dia rehefa avy eo amin'izay izany misy ny programme pédagogique alefan'ny ministera hoe ity no arahana. Amin'izay lafiny izay ny olana kely amin'ny fampianarana eto amintsika dia izao, manamarina ny zavatra mitranga ny tompon'andraikitra samihafa noho ny miteny hoe mafy izy ity fa andao iaraha-manana. Averiko tsara. Manamafy sy manazava ny olana mitranga ny tompon'andraikitra noho ny miteny hoe mafy izy ity leretsy fa ndao iaraha-manana. Raha i Bozy izao anie ka tena tokony conseiller technique ao amin'ny minisiteran'ny fanabeazana e! Ohatra ho ahy izany e! Misy ao, ekena izany, misy ao. Fa fantatsika foana ireny olana mitranga amin'ny resaka fampianarana ireny. Ny minisitera anankiray rehefa voaloa ny karama fonctionnaire inona no misy misondrotra izao? Misotra manko izao ny rainibozy a! Dia misotra koa ve ny fisotroan-dronono? Misotra fisotroan-dronono? Tsara izay, tsara izay zavatra izay. Fa i Madagasikara sy ny toekarenany tsy fonctionnaire fotsiny. Madagasikara sy ny toekarenany tsy fonctionnaire fotsiny. Madagasikara sy ny toekarenany tsy société privée fotsiny. Hoe tadiavina eo aloha ny fampiakarana an'izay dia izay. Izay ilay zava-dehibe ao anatin'ity izy hoe ny fanomanana ny mpanomana, averina, fanomanana ny mpanomana, formation des formateurs, ny mpampianatra dia mila ampianarina. Ny mpampianatra ary ilay nolazain'i Rasinil teo hoe mpampianatra anie manoro lalana fa tsy manome valiny. Dia antoniko an'ilay mec ity dia ajanoko kely indray. Ilay mec ve mahatadidy an'ilay hira ilay hoe Ah le mec attends elah zao le hira ty le mec tadidinao ve ty hira ty misy hoe misy hoe zao le izy Billy Dozer ny Billy Dozer miasa amin'ny terre fitiavako anao tsy mba misy lera tanety fito matin-drazaka fomba mba hiavy manara-paty Mba ataovy aloha izay le meka dia atao feo voatiliba. Izay izay. Any averina averina any aminareo indray ny fitenenana. Attention, attention hein. Loin de moi l'idée. Henoy tsara. Loin de moi l'idée de polémiquer. Loin de moi l'idée de redire une deuxième fois ce que j'ai déjà dit une fois. Loin de moi l'idée de rentrer dans une eau où je ne sais pas nager. Ahoana hoe? Hay moa ao amin'ny stade Ahoana de hoe? France ny atao finale. Heverinao fa tsy efa nahazo be nga za fa za mbola tsy Aiza! mitantara ny werawera. Nahazo be aho nijery ny finale ny Ligue des Champions. Fa ny hafa aloha dia resin'ny Liverpool 2-0 i Villarreal. Sambany tato anatin'ny am-polo taona io a. Misy fahadisoana kely ihany fa za moa za moa maka Liverpool fa jereo zany baolina Jereo zany baolina matin'ny Sambany tato anatin'ny am-polo taona hoa le mba hijery finale. Baolina i Salah. Salah. Ah, ka tena mba misolo tena amin'ny Malagasy ary dia handefa tsara mivantana amin'io. Fa ny toerana misy anahy, tena ohatran'ny ohatran'ny vitsy ianao no fahita football. Ok, ah, efa tompony ihany koa izany. Tompony ange raha tompony izany. Koa izany dia omena anareo dia Ahay, ho tantaraina, ho tantaraina rehefa avy eo ihany satria izahay omaly dia nentin'ny namana nitsidika ilay toerana atao hoe Aqua Boulevard. Ny Aqua Boulevard izany e, dia ohatran'ireny hoe bateau beach ireny ny endriny e, fa ny zavatra mitranga ao, tsy sahinao izany Rainibozy a, tena marina. Ho tantaraina ihany e. Mahay Tsangano ny tanana mahay Rainibozy Ramasaha. Raoul dia mahay Tsangano ny tanana Rainibozy Ramasaha. Dia izao, Alefako aminareo any sary an, ao amin'ny rivotra, ao amin'ny compte-tsika, dia mba jereo ilay sariko ao amin'ilay compte rivotra ao rehefa amin'ny pub rehefa avy eo. Misaotra! Izay indray aloha e! Eo manakaiky moa ny fahatelo volana mey izay fantatra fa dia andro maneran-tany ho an'ny Ampio folo rangahy dia treize mois. asa fanaovan-gazety izany fahatelo volana mey izany. Ny lohahevitra moa voizin'ny voizina amintsika eo ny journalisme sous l'emprise du numérique. Tsy haiko izay tena azo Sous adika. l'emprise du numérique. Izay ilay izy. Matevitevina ny fandaharam-potoana amin'ny fahatelon'ny volana mey satria dia fanombohana amin'ny fanolorana amin'ny 8 ora izany etsy amin'ny tsangambaton'ny asa fanaovan-gazety etsy Analakely etsy dia rehefa avy eo amin'ny aorianan'izay amin'ny 9 ora sasany dia hisy ny lanonana izay fanolorana ny atao hoe Media Award izay tontosaina eny amin'ny Canal Olympia Andohatapenakely dia amin'ny 12 ora atoandro dia nisy ihany koa mbola lanonana fanolorana ny asa fanavaozana ny birao iasan'ny OJM izay eny Ambohidahy. Ny harivan'io telo fahatelon'ny volana mey io dia misy ny atao hoe mivantana izay tafa tafatafan'ny samy mpanao gazety dinika raha an'ady hevitra izy io. Ao aloha ny fosafosana indray izao. Io, an? Ny fosafosana eo indray izany. Ah, tsy izay samy mpanao gazety no mifamaky. Ah, tsy mahay mamaly ahy, tsy ferana izany. Anasana antsika mpanao gazety rehetra tsy ny mivantana izany amin'ny andro fahatelon'ny volana mey io. Mpanao gazety matihanina miray hina ho amin'ny fampandrosoana izay izany no mahakasika ny Dia hotohizako ary ity lohahevitra ity satria efa iray minitra miha-mampiana ihany izao ilay izy e. Ireo ray aman-dreny, ry mpanabe, ry sekoly, ny sekoly moa tsy mandre fa dia izao, aoka hatetika mihitsy ny fifanakalozan-kevitrareo roa tonta ireo satria ao no ahitana fivoarana na filetsena na fidinan'ny fivoaran'ny saina amin'ireo zaza beazina. Ke raha efa tsy misy izay fifanakalozana, izao indray no toetran'ny zanakao taty an-tsekoly na hoe izao nge izy io ny an-tokantrano, Tsy misy n'inon'inona eo hanamboarana an'ilay psychologie-n'ilay zaza rehefa tsy mitafa matetika, tsy mifampita fivoaran-javatra ny ray aman-dreny. Ka izay ry ray aman-dreny no hamaliako an'ilay fanontaniana anankiray ry ray aman-dreny ô, ino atao? Ataovy ny fandehanana matetika ao an-tsekoly ary io sekoly io dia mba tokony ho sekoly portail ouvert ary portes ouvertes mandrakariva fa misy manko sekoly tsy aty nge ny tokantranonareo fa any an-tranonareo any, inona ny ivoaran'io zaza io raha tsy fantatry ny sekoly izay fivoarana avy any an-trano, inona ny ivoaran'io zaza io raha tsy fantatry ny ray aman-dreny izay fivoarana na dia araka ny psychologie fotsiny aza any an-tokantrano any, ka izay no mamaly an'ilay hoe manana adidy be ny ray aman-dreny ary he ity tapany faharoa ity tompoko dia fanarenana ny hita tany amin'ny telo volana tany aloha tany fa tapany farany ity ka raha ohatra manan-danja izay resaka izay ndeha manatanteraka ny ray aman-dreny ity dokam-barotra. Ny andro indray izay no mbola mifanohitra. Ka raiso ny fiovana, Baobab Plus no hanome anao izany. Baobab Plus no hanome anao finday amin'ilay marika tsy nety voavidinao hatrizay. Smartphone atolotra mety aminao satria ianao tia fahalalana mifandray sy milalao. Tsy olana raha tsy voalohanao zao dia zao fa aloavy tsikelikely e raha zay ianao zay atao. Ny smartphone dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 20 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Etsy ange ny Baobab Plus, ilay fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Aloavy tsikelikely ao amin'ny Baobab Plus ny kit TV solaire efa misy abonnement Canal Plus manapoana mandritra ny 2 taona. Ie, tolotra ahitanao télé écran plat ngeza be, jiro miaraka amin'ny batterie sy panneau solaire ary afaka hi-charger-na finday. Mahazo chaîne Canal Plus maro manapoana mandritra ny 2 taona. Aiza indray no hahita toy izany raha tsy ao amin'ny Baobab Plus e? Ny kit TV solaire dia azo aloa tsikelikely amin'ny vidiny 250 750 ariary isan-kerinandro. Hita manerana ny Nosy, antsoy ny laharana 034 11 373 39. Baobab Plus, ny angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Paska miaraka amin'ny Tecno, ny voalohan'ny volana aprily hatramin'ny 30 aprily izao. Mividiana smartphone Tecno toy ny Pop 5 série, Spark 8 série, Pova série, Camon série ary mandraisa anjara avy hatrany amin'ny fisarihana goavana. Mety hahazoanao frigo, télé écran plat, subwoofer ary loka maro isan-karazany. Eny amin'ny shop Tecno ary ny fotoanantsika e! Dia aza tara fa mety ianao mihitsy ny hahazo ilay loka goavana an! Tecno, expect more. Batimax vous présente Cyberbike. Faites du sport en vous amusant. Avec Cyberbike, amusez-vous avec toute la famille. Découvrez les différents circuits avec votre personnage et véhicule préféré. Sous l'eau, sur terre ou dans les airs, relevez le défi et devenez imbattable. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax 1 pour un prix remisé à 240 000 ariary. Offre valable jusqu'à l'épuisement de stock. Batimax, la qualité au meilleur prix. Allo, aty an-trano izany tsika mipaka an! Miantso ny fianakaviana rehetra mihitsy aho izao, sady izaho no mikarakara sakafo amin'io an! Ahoana? Fa angaha mahay mahandro ramose? Ie, nahazo cadeau internet be dia be dia mba mijerijery recette e! Tratry ny Paka e! Ny 22 hatramin'ny 29 aprily, isaky mividy be dia mila antsoinareo akaiky anao ianao dia mahazo cadeau 500 méga. Mbola miampy 20% raha vidiana amin'ny Orange Money. Antsoy haingana ny dièse 144 dièse na ny 224 étoile 30 étoile 1 raha hisafidy ny tolotra. Mizara faliana hatrany amin'ny Paka. Orange. Samsung, numéro 1 mondial des téléviseurs. Profitez des offres promotionnelles avec Samsung durant ce mois d'avril dans les magasins Cosmos. Achetez les téléviseurs série AU7000, 50 et 65 pouces et TU 8300, Eh, 75 Chris, pouces, Jonathan, les ah. machines à laver 8 kg, les Chris, lave-linges Jonathan, séchant ah. 8 kg, les réfrigérateurs 310 Aïe. litres et gagnez des soundbars Samsung et bien d'autres encore. Samsung original avec une garantie de 2 ans. Disponible chez les revendeurs agréés et dans les magasins Cosmos. Zavatra Larissa ange no nanamboatra ny nanangana an'io. Mila mitofa-mahy izy, mila mitofa-mahy hoe vato. Ody. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. Ah, voilà. Hevitra miantso nareo izay Ie, dia mba ampahatsiahivy kely teny Honorahina raha izany tsy manonona anarana orinasa, anaran'olona fa miteny Za sady manararaotra kely ihany aloha satria noho ny adidy tsy avy ka asa dia tsy maintsy miandry. Hisy varavarana misokatra izay hotanterahin-dry zareo anivon'ny kaominina Volana ny sapeur pompier amin'ny alarobia fahefatra ny volana mey izao manomboka amin'ny 10 ora maraina ka hatramin'ny 4 ora tolakandro anasana besinimaro ny mba hahalala ny manodidina an'izany tontolon'ny famonjena voina izany izany zareo sapeur pompier pompier hoa fa tsy pompe pompe eh mandra-piditry ny maro aloha dia manararaotra kely aho satria mbola tsy maintsy andeha hanatontosa zavatra maika be ihany aho fa dia efa lasa izao. Allo. Arahaba. Ny zanako vavy no firy taona. Misaotra indrindra Pasitera. Tononina ny fiadanana dia izay e, ny irariana dia ny hoe mba ho lava andro-iainana, omen'Andriamanitra fahasalamana dia hitombo amin'ny fahalalana rehetra. Misaotra Mba ho voninahitr'Andriamanitra ny fiainanao amin'ity fanompoana mandalo ity. Misaotra tompoko. Tsy ary tsy manadino izy aho hoe tsy fantatro moa izany fa ho lalako ihany angamba iny rehefa avy eo dia ato dia gaga aty. Arakaraky ny finoan'ny taona dia miha-mandroso, miha-mandroso, miha-mandroso isika ka dia ny olona variana ao anatin'ilay fifaliana fa misy fandinihana tena tokony atao ihany ao. Dia raha soa zanako fa dia mahatsiaro am-bavaka tsy manadino. Ny faharoa mikasika ny resaka firesaresahana teo ilay bozy, ny fianarana sy ny taranaka rehetra. Dia za zany mahita hoe. Any amin'ilay fototra mihitsy no tokony hojerevana aloha satria hita fa mitaraina andro aman'alina ny mpampianatra noho ny ataontsika hoe hakelin'ny karama sy ny tsy fahampiana eo amin'ny lafiny rehetra. Ka za zany mahita an'izay hoe matoa ny olona anankiray tonga manam-pahaizana sy tonga olona ambony dia ny mpampianatra no namolavola azy tamin'izany. Amiko izany ny tokony ho be karama indrindra raha eto amin'ny tany tsy indrindra dia ny mpampianatra. Mpampianatra. Dia mirary tonga dia rehefa avy eo mandalo kely eo e. Misimisy ho anay izay iray mibozy ihany koa. Misy divay hohanina moa tena. Dia efa feno ny anazy zalahy dia avoitra samy manomboka. Tsy hita ange le izy e. Tsy hita le izy e. Hay ny ny fampisehoan'ny silo izay amin'ny fahatelo ambin'ny folo ny volana mey atsy amin'ny gara Sorano dia mba nasana ny maro ihany koa izay fa dia midira aloha. Raiso aloha. Aleo tsy hanao an'izao. Salama tompoko. Salama e. Ah, salama Rita. Salama Ramose a, vaovao maresaka. Ilay resaka momba ilay anankiray azo tenenina amin'io dia izao. Ah, tohizo. Ao. Ao. Ny zavatra anankiray azo tenenina amin'io dia izao ilay hoe lasa ambany be ilay niveau fampianarantsika malagasy fa tokony mba somary asiana ovaina kely ilay izy satria lasa ohatran'ny le raha ny tena marina fa tokony hianatra asa ny ankizy eo amin'ny kilasy fahatelo na hoe troisième raha tsy diso ary aho. Kanefa ny antsika afaka baka vao mitady spécialité hoe inona ilay ataony. Lasa taraiky be ilay zaza zanakitsika hany ka mbola vitsy ilay mahafehy an'io. Rehefa tonga any an-dafy ianao io diplaomanao io mbola miova io rehefa tonga any io bac io. Izany hoe ilay bac malagasy izany lasa ohatran'ny hoe ambany be ilay niveau. Fa tokony ovaina mihitsy ilay rafi-pampianarana hoe tokony tena atao base tsara mihitsy ilay any amin'ny farany ambany. Tsy ilaina ange izany histoire d'Amérique izany rehefa tena mianatra ianao e, tsy ilaina izany. Tsy mampandroso izany. Tena tsy hoe tsy fitiavako an'ilay izy fa tena izay mihitsy ilay izy. Fa hoe ahoana ny fomba fambolena vary, ahoana ny fomba fananganana trano, ahoana ny fomba famoronana fiara. Ahoana ny fomba fiompiana omby? Ahoana ny fomba fiompiana kisoa? Izany no tokony atao be dia be raha ohatra ka te hanana hoe tanora vanona isika ka te hanana zavatra tsara. Izay no hitako fa mety tompoko. Misaotra tompoko. Misy ny série na hoe sokajim-pianarana OSE, OSE, Organisation sociale et économique, izany hoe fanomanana mihitsy ny mpianatra Baka io aloha e. Hiatrika ny fiainana amin'ny fiahiana sosialy, amin'ny fiahiana ny toekarena. Fa na izany aza dia mampatsiahy an'ilay niantso farany teo aho hoe hisy ange ny fampiviliana ny mpianatra ho any amin'ny teknika rehefa ao amin'ny lakilasy troisième. Eny tompoko, arahaba tompoko. Miarahaba voalohany aloha miarahaba an'i Alexandre mahatratra an'ity herintaona izao. Mirary soa be. Faharoa, niezaka niantso aho omaly fa tiako heverina kely ny fanazavana momba an'ilay hoe Pax omaly nisy olona niantso. Efa nazavain'i Godard moa ny fanalavana azy fa ny itovizana amin'ny ataoko hoe mariage ara-panjakana, misy itovizana izany aloha ilay izy voalohany, itovizana hoe samy raiketina any anivon'ny commune na mairie arakaraka ny toerana. Misy lanjany ara-panjakana izany ilay izy. Ny ny ataoko hoe maha samy hafa amin'izay izany avy eo an, raha ohatra hoe ataoko amin'ny teny frantsay, raha mariage civil, mazava ho azy tonga dia efa misy lalàna mazava mamaritra an'iny. Na ny resaka zom-pandova na ny ny fizaram-pananana sy ny rehetra rehetra tonga dia efa misy efa mipetraka iny. Ny any amin'ny Pacs indray iny an, na dia na dia voaraiketina any anivon'ny fanjakana ary an, le anankiroa mihitsy no mifanaraka fa hoe ahoana no tongatsika an'le baolina. Iray izay. Faharoa izany tsy mampitovy azy koa izany an, any amin'ny resaka zon'ny mpandova amin'izay koa. Tsy ohatran'le anankiray teo hoe tonga dia efa mazava fa ary iny tsy mipetraka fa le anankiroa indray no mifanaraka hoe reto izany no fanana iza no handova an'ireto. Matetika iny zany moa matetika moa ohatra hoe manao testament indray zany zareo. Zay ny fandehany. Fa ao amin'ny fandraketana azy zany avy eo na ny mairie na notaire dia efa afaka manary. Afaka manaiky an'ilay izy izany. Misy tsy vita izany nefa misy fahasamihafana ihany koa ilay izy izany. Izay ny fandehan'izy io. Izay dia eny e, mbola be dia be moa ilay izy fa lava be raha raha atao multiplier fa amin'ny ankapobeny izany. Misy fahasamihafana sy misy itovizany ihany ilay izy koa anefa. Izay dia mirary soa antsika rehetra rehetra e. Mankasitraka. Arahaba olo raha. Hitanareo zany fa andry Bosy solomaso iny? Ia, dia manala baraka olon-dehibe. Tapaka dia tsy nisy nentina naka tsoka. Tena tapahako mihitsy satria mbola ampidirina ny tavako izay efa Hatramin'izay ve? Zao izy vao hitako hoe zao izy. Ah, le hoe tsy nisy jiro be teo hatramin'izay. Miarahaba antsika rehetra ary na ny vaovao. Ny vaovao moa izany dia hoe tsy afa-bela isika amin'ny fiakaran'ny vidin'ny ppn noho ny ady any Ukraine. Manomboka mazavazava izy ankehitriny satria na ry zareo any ary moa izany dia any amin'ny faritra Eropa dia iharan'ny Salama. Miarahaba manokana ny Mademoiselle Larissa. Misaotra tompoko. Fa manino? Sitraka. Mitombo andro iainana e. Misaotra Taraka ny mananjara sy taraka ny sambatra. Iray voly tsy anisany. Misaotra tompoko. Ny lohahevitra indray voly dia fanabeazana ny fampianarana. Ny zavatra hita aloha sa fa zato tena mba ho mpianatra zanaka ihany. Ny zavatra misy na amin'ny ray aman-dreny na ny mpampianatra dia ny misy dia ny alasafay. Mazava tsara. Alasafay misy fa ireo mpampianatra sy ny ray aman-dreny zara fa manahaka mamoaka omby any am-bala sanatria ny resaka an. Fa tsy hisy fanaraha-maso araka ny tenenin'i Botoliva hoe tsy ampy le fampiofanana le mpampianatra. Dia ny ray aman-dreny koa manala didy fotsiny hoe andana mianatra zaza, andana mianatra rankizy a. Zay, zay zany tsapanay fa lefy eo amin'ny rano. Efa mila tsaroana hoe Miara entana ny tsirairay mba hiverenana ny fanjakana tompon'andraikitra fa tena ny fianarana ihany no tena lalana fa tsy fialana hafa ankoatry ny fianarana. Ireo izay tsy nianatra izany an, dia tsy olona. Mazotoa tompoko. Ny ray aman-dreny koa nefa matoa mampianatra voalohany indrindra dia hoy izy voalohany indrindra dia hoy izy hoe ny ahatafita amin'ity zanako ity no tanjoko. Ah, Zay mihitsy. Fa raha tsy mahatafita io fianarana io tsy misy avoaka lohanao akory. Tafita fa lasa hoe ankinina amin'izany olona anankiray izany hoe ankizy any am-pianarana fotsiny. Tsy afa-manoatra anie. Tsy Le afa-manoatra izy izany izany. lasa ohatran'ny hoe lalam-piarahamonina fotsiny hoe tsy maintsy mandeha mianatra ny zaza dia zay. Dia lasa fotsiny ihany dia tsy voaara-maso hono izany an, satria marina teny Ray aman-dreny hoe inona ilay tena Ala be sefay, ady e. masaka telony, mafy inona? Ala safay mandeha mianatra ambony ilay zaza. Bon, ny resaka gaz any Eoropa dia anisan'ny tratran'io atao hoe crise io dia ny menaka tournesol. Manahoana? Audrey? Arahabaina, salama aby. Salama. Ya, faly dia faly ny foko. Aiza? Arahabaina tratry ny tsingerin-taona nahaterahanao anio ianao a Larissa. Aiza? Ho tratry ny taona Rebebe papa. tsingerina indray homba am-pitahian'Andriamanitra. Bisous be e. Enga anie hitombo hatrany ny fahatongavanao. Tonga izy. Dia mbola dia mbola ihany tsika indray andro fa aza matahotra e. Mampanantena. Ihany tsika miady. Dia manda hira atolotro an'i Larissa a. Ay. Ne faut pas oublier mon amour. Ay. Hira voly io. Ah. Je ne peux pas t'oublier, Larissa. Marina mafy. Miarahaba an'i Madame Dedena koa. Eh. Vehivavy mendrika isika avy any. Madame Guy, Isika vehivavy, Zena. vehivavy mendrika. Dia ho tahian'Andriamanitra aby. Misaotra Dia tompoko miarahaba amin'izany. nareo rehetrarehetra, nareo rehetrarehetra izay miandraikitra ao amin'ny FJJ ao aby. a. Eh, ry tale Indrindra ny zany. ao amin'ny fandaharana rivotra. Aiza Dia ry zany. dia mankasitraka anareo daholo fa Misaotra tena tompoko mama. mendrika daholo nareo. Misaotra tompoko. Mba ilazao aho rehefa mahandro pirina ianao e. Oh. Mba ilazao aho rehefa mahandro pirina. Eny ary e, zay aloha fa sao dia lany eo. Ah. Koa dia mirary soa antsika Mbola tsy hitanareo zany Malagasy pirina sosety zany hoa. manerana Aiza any? Madagasikara sy ny any ivelany. Eo izy io Raha dia. ny fahasalamana tanteraka Dia ho an'ny sosety eo salama ambany. rehetra n'aiza n'aiza misy azy. Andriamanitra anie hanasitana ny salama rehetra. Misaotra e. Koa dia ho samy salama avy isika Malagasy avy tsy ankanavaka e. Eka. Manoloana an'i Madagasikara sy ny any ivelany dia Zero. toky ho avy ho an'ny Malagasy rehetra dia falifaly aho izao fa anniversaire-n'ny zanako Larissa miaraka saika hitovitovy ihany isika mianaka fa dia izany hoe izay e, fitahian'Andriamanitra Misaotra avy ma, izany. mirary soa anao Misaotra hatrany koa zahay. Zay. e, vonoin'Andriamanitra avy. Misaotra tompoko. Misaotra tompoko. Misaotra anao ranabavy a. Eo tanteraka ny hira rehetra rehetra tokony teo. Ya, omaly moa zany dia raha nahitana vaovao tao amin'ny tambajotra tao milaza hoe misy tay le rano e. Rano fisotro e. Tena ahitana extrême hoe na tay zany. Milaza moa zany ny trano Jirama hoe tsisy atahorana. Izy ve? Ay, Salama tompoko. Mikasika ny fampianarana. Ia tompoko maheno anao. Saika anao fanamarihana hoe voalohany izany aloha tokony hampianarina dia tsisy mba saina kokoa izany fa tsy atao fitendrena politika fampianarana. Aleo tsy tokony chargena araka ny tenenana teo ilay histoire izany tokony ohatra izany an, tokony chargena ny tantara gasy koa angamba no tokony ataontsika laharam-pahamehana satria tsy teto Malagasy teto Madagasikara tsy lany an'ity tena Ohatra hoe ny sinoa sy ny États-Unis, excellence, excellence, nefa tonga maty tena mba tadidiko indrindra. Ilay antsika tsy fantatro hoe famarinana sa inona sa tsy izany no atao laharam-pahamehana. Mankasitraka tompoko. Mankasitraka ianao e. Ay. Ah? Ah, zay zay mandeha iny. Ahoana le pirina? Ao zany le société. Salama tompoko. Société fisampisahana atao ambany. Salama e. Bon anniversaire Larissa. Alaivo sary an-tsaina ny kaly sy ny revy ataonay rehefa avy eo e. Alefa aty ao fa alefa alefa any ny gâteau alefa SMS lava ny gâteau an'i Larissa. Mandray orange money io. Mandray orange money io. Resaka fampianarana zany. Za man za tena mahita hoe intelligent gasy. Satria hitako reo mahita intelligent hoa le gasy. Ny bandy rehetra niaraka taminay rehetra rehetra niaraka taminay ka lasa tany andafy tena miteny aminareo aho fa any Amerika any Canada izy dolidoly. Fa eo amin'le fampianarana io tsara be le formation de base io fa ny hitako problème kely fotsiny an, rehefa mahazo an'le bac izy an, any amin'ny expérience zany tena olana de le renforcement na capacité any amin'le technique sy ny rehetra rehetra manompo fa mahay ny gasy, za tena mahita hoe mahay le gasy, efa tena tafavoaka izy an, be rehetra be rehetra lasa any efa tafavoaka efa mety daholo fa ny tiako tenenina hoe le tena managamo le fampianarana gasy zany mety le izy fa renforcement de capacité kely fotsiny zany tsika de mitovy amin'ireo ingénieur vazaha rehetra rehetra fa zay miara miasa amin'ny vazaha fa mety ny vazaha fa resaka zavatra ataonay aty izany manao zavatra mi-forme mampanao formation technique amin'ireo ankizy rehetra rehetra ireo fa tsara le formation na gasy fa andro renforcement de capacité fotsiny zany tsy ampy zay fijeriko anazy e de any no tokony hamafisina kely. Ahoana? Ohatra tompoko. Hono aho mazava be, mazava ve ny RDJ ny Antsirabe? Za tena liana nijereko le anaty sary le izy fa za tsy nijery radio. Aleo aloha isika hiantso ny olona any Antsirabe izay mihaino amin'ny radio tsotra e. Ka anaty sary tsy jerevako ty tsinona. Ka ny mba mba mivadia mihaino kely amin'ny radio aloha ianao dia ianao hoe manao ahoana e. Lasa angaha izy teo? Tonga hiantso manaraka. Andreo Jaramaheno mba omeo vaovao e. Salama tokoa. Allo, allo. Miarahaba e. Salama e. Salama, salama. Taloha tratran'ny tsingerin-taona nahaterahana androany. Mankasitraka tompoko. Tonga dia revy be ny ankizy raha avy eo e. Ah, dia arahabaina koa amin'ny zanakao. Manao fety sambatra tompoko. Atambaro aty am-piasana. Tsy maninona e. Mba atero aty hono e. Fa mandainga e. Raha amin'i Godard zao tsisy an'izany ety eo. Zay, mety zay raha eo baina. Ya, mankasitraka anao tompoko. Valala miteraka sa manatody ny valala. Avy aloha izy mibevoka eo. Manatody ny valala aloha zany raha tena mandeha. Ay, tohizo kely le resaka Ukraine Russie Russie a dia satria be dia be ny vokatra miainga avy ao Ukraine no miparitaka maneran-tany a ary tsy mandeha izy Allô. dia miteraka zay manahoana. Manaja mamy. Manaja anao e. Ahoana Ahoana ianao e? Mbola ao izy. Mbola ao. Mbola ao. Mbola ao fa mitenena. Afaka mitenena. Tenena e. Lasa izy. Ahoana zany atao zany? Fanahy niny atao ve zany sa tsy fanahy niny? Any amin'ny faritra moa zany tsy kinina. Allô. Manahoana ianao e? Salama. Zay ihany le Ay. izy no tena mitohy hoe le système éducation mila ovaina tsara mihitsy fa lasa tsisy impact aty amin'ny zavatra ampianarinao aty lasa hoe partie am'zay fotsiny hoe un plus un est égal à deux hydrogène oxygène koa manome H2 mahay an'izay anao manome examen Ohatran'ny ahoana le système le eritreretinao io voaina e? Le système hoe science appliquée sy système éducation appliquée. Donc misy théorie le izy fa en même temps pratique théorie 60% pratique. Fa mora kokoa sy mampahay olona kokoa na olona any aloha raha manazava zavatra na hoe manaiky ianao hoe ah ay ve ah zay fa rehefa ataonao pratique amizay iny tsy ho hainao mihitsy iny rehefa avy eo fampianarana Hainao ma Dede. Zizi a. Mankasitraka anao rangahy mahafinaritra. Fa tany amin'ny taona 2016 tany moa zany dia efa efa natsidika foana zany resaka zany hoe tsy ampy tsy ampy le teny fanabeazana sy ny sisa. Hoe tsara zao zany teneny zany hoe mitondra akoho mihitsy le mpampianatra de tsy hoe ty Zeze a de ty Rasamoela. Fahatarina Zeze a. Ty blanc satria zavatra io moa zavatra niainga avy any amin'ny zareo frantsay moa zany ity blanc de poulet, ity cuisse de poulet, ity ny avy any amin'ny kisoa izy misy an'ilay hoe poitrine, poitrine poitrine fumée afangaro amin'ny tsiasisa. Hitanao zany fa tena sakafo milay be zany. Mampisy goût zany. Angaha hohanina isan'andro zany. Hohanina tsinaindray ihany ilay izy. Tsinaindray vao mihinana an'izany. Misy ary ilay izy tsy hohanina fa jerena fotsiny dia efa voky. Fa ilay pirina teny amin'ny hôtely koa ohatran'ny vitsivitsy izy ireny ny hôtely. Misy ihany ny hôtely efa manao spécialisation zany e. Dia lasa misy pirina e. Lasa lafo kely izy raha vao le pirina. Pirina saucisse fa tsara kosa. Pirina saucisse. Manambahiny isika, manambahiny isika. Momba an'iny. Ohatran'ny minisiteran'ny fahasalamam-bahoaka izany. Njakatiana, 30 ans de scène. Ny alahady 29 mai, Live Prod manolotra anao Njakatiana, 30 ans de scène. Arahina grand orchestre sy otronin'ireo mpampiara-peo aminy, Palais des Sports Mahamasina, manomboka amin'ny 3 ora tolakandro. Réservation 20 mille ariary, 15 mille ariary, 10 mille ariary, billet 8 mille ariary. Mivoaka ny alatsinainy 2 mai tapakila rehetra ao amin'ny Soa Mozika Analakely. Partenaire média, FDJ, sponsor officiel, THB. Événement Live Prod. Angaha ty le boîte ty misy fotoana ny besisika any am-boaty? Efa iny izy tsisy. Ary tokony misy foana. Voalohany zany ve nitondra ilay tômôbily iny koa? Ia. Tsy mila besisika mihitsy ity zay nankany hôtely aho raha tsy misy. Décembre any fidiny rano fa ny ankoatr'izay tokony misy foana. Ah, tsy naninona ve iny? Eo mba mazoto nefa zareo tsy hoe hanao eto. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Salama tsara? Ao tsara sao kosa ao tsara. Olombelona le manana souci a, de lasa namanina tetika be teny an-dalana. Souci tamin'le daba Dia mijanonjanona matetika. De lasa mijanona matetika mamaky foana, kelikely aho fa matetika. Ay, rehefa manahy Fa nandeha irery zany tsy any? Ah, de mivady misy namany anankiray. Izy ange adidy ny tena nataoko. Mbola tsy tonga le vahiny a. Alefa alefa tsy tonga. Ah, mety. Izy. Mbola tonga tsy ataonao raha izy be. Manimba zavatra, manimba zavatra izy ity. Sa ataon-dry zareo amin'ny sisiny izy ity rehefa ohatr'izao? Vao ahoana ny Omeny fahitana seza ve dia ataony. Omeny seza io dia ataony aiza? Amin'ny sisiny. Le olona ve? Le VIP. Amin'ny sisiny ka, amin'ny sisiny sy ny avy. Amin'ny sisiny scène. Raha fahitako azy zany scène tokony mitodika eo manao an'izao. Dia ato amin'ny sisiny ato ny sisiny any. Na mety ataony eo nefa raha ny devant takony. Fa tsy maintsy tsy maintsy maka sisiny izy. Ny VIP ana Star Tour sy ny THB Tour efa avy eo manko manomboka avy amin'ny côté droite eo. Côté droite ny chaîne nao izany hoe olona profil foana no izay hitany. Dia tsy maintsy miezaka mitoditodika kely ny any. Milay be iarahanao amin'i Samoela sy Raposa. Samoela sy Raposa ao Antsahamanitra ny alahady fahavalo ny volana mey manomboka roa ora sy sasany tolakandro. Amin'io tsika miaraka hankafy ireo vazo milay rehetra hatramin'izay. Ny tapakila dia efa azonao jifaina eo amin'ny Nectar Ankaditapaka amin'ny vidiny 1000 ariary, Reza 2000 ariary, VIP 3000 ariary. Revy milay be Samoela sy Raposa ao Antsahamanitra ny fahavalon'ny volana mey. Mpiara-miasa RDJ. Atoro anankiroa nge izy zany. Anankiroa atoro anankiroa. Sa sa cinq à cinq euros. Manome an'io atoro ngeza be. Raiso lasa ny téléphone maneno. Ry Malagasy mpiray tanindrazana, ry fiangonana malala. Ry Malagasy mpiray tanindrazana, ry fiangonana malala. Loza, fahasahiranana samihafa. Andeha isika hivavaka ho an'ny firenentsika. Ny soratra masina, raha Andriamanitra no momba antsika, iza no hatohatra antsika? Aza matahotra mino fotsiny ihany, fa Jehovah hiato anareo, fa ianareo kosa hangina. Andeha hametraka ny adintsika eo anatrehan'Andriamanitra isika. Ny Fiangonana Jesoa Kristy eto Madagasikara, ny Sampana Fifohazana, ny Komity Fahefapolo Taonan'ny Safifa, dia manasa anao ho tonga amin'ny fiaraha-mivavaka lehibe izay atao amin'ny asabotsy fahafiton'ny volana mey ao amin'ny Kolezioma Matsinjobe, ny maraina mandra-parivin'ny andro. Ny maraina mandra-parivin'ny andro. Teny fampiorenana ny fonao hahatonga anao ho mpandresy, ary ny fiderana goavana hotronin'ireo mpanakanto ara-pilazantsara. Ho avy ao ny Ampifitia. Korahita, Christophe Ratsiraka, GM3, Rija Rakoto sy ireo mpanakanto maro samihafa. Ny asabotsy fahafiton'ny volana mey ary ny fotoana, tongava ianao fa ho aminao ny fandresena. Ho aminareo ary ny fandresena na dia lasa teo. RDJ amin'ny 9 maraina. Misy rivotra. Misy rivotra. Misy rivotra. Misy rivotra. Tokony hiarana fahiny isika ry zareo a. Mbola tsy tonga izy dia aleo alefantsika ny voazy Ao tsika no manapa-kevitra. Ah, tompoko ampiana. Manina raha tsy manao n'inona mihitsy aloha mianatra vahiny. Mangina mihitsy. Misy filazana any manokana moa izy ity satria anisan'ny ao anatin'ny mpikarakara azy ity ny tenako dia misy fotoam-pivavahana io fankalazana ny fahatelopolo taona ny lycée privé La ao amin'ny Ekar Saint Joseph Anatihazo amin'ny zoma. Mianatra any amin'ny 11 any aza dia misy ny fizarana mari-boninahitra ary Ho an'ny mpampianatra? Ho an'ny mpiasa naharitra an'izay Mpampianatra io no hita anatin'izay ary amin'ny mitataom-pivonana moa Hanina amin'ny misy fiarahana hanina izay teneninao izay raha mora fiarahana misotro fiarahana Mihinana. izay amin'ny zoma fahenina volana mey Eny. io andro io. Amin'ny herinandro izany. Atomboka any amin'ny zareo indrindra any ty raha ty Roger, Roger, Papaya, Niry, Batata, tarika Raivilanja, mitondra ny fampisehoana, mitondra ny lohateny hoe Antso Pitia, izay miainga avy ao amin'ilay hira ilay hoe Tsindrimandry. Eo amin'ny kianjan'ny baolina kitra Esca ao Antanimena manomboka amin'ny telo ora ny alahady voalohan'ny volana mey ho avy izao. Ny fidirana izany 55 ariary, ny toerana voatokana kosa dia ny 20 ariary. Ny filan-kevitra amin'ny zéro 33 14 422 10. Zéro 33 14 422 10 Ny varotana an-taratra kosa dia amin'ny Super Music Analakely. Tongava daholo ny mpirevy, rock, indrindra ireo mpankafy Raivolanja manokana, Antsompity ao amin'ny kianja Foot-Esca alahady voalohan'ny volana mey manomboka amin'ny telo ora tolakandro. Tsisy orana amin'io. Izay mihitsy. Azo adino ihany koa fa mbola mitohy amin'ity anio ity izay efa nanomboka omaly ny journée des métiers et de la formation professionnelle ary tsy hifarana raha tsy amin'ny sabotsy faha-30 volana aprily izao. Izay mihitsy. Antsompity. Etsy amin'ny Palais des Sports Mahamasina indray kosa nanaovana ity journée des métiers et de la formation professionnelle ity izay ahitana ny stand d'exposition, conférence, atelier partage, formation, initiation en entrepreneuriat, speed recruiting. Partenaire média, RTJ. Anankiray indray ity, Sihanaka Mbonane. Inona? Sihanaka Mbonane. Manao bonane. Ary dia sarin'izy ireo ry zany. Vakio aloha. Nanantena hoe eo sarin'ny mpanjaka aleo mety kanefa tsy hitako ato. Ay, tsy maintsy tonga Fa any ny izy. hitako sary hitako sary eto dia ry Vakio aloha izy. Fanahy, Iza? ry Fanahy, ry DJ Haril, ry Ode. Io Sihanaka Mbonane io dia ho amin'ny zoma fahaenin'ny volana mey izao ary amin'ny sivy ora alina ary amin'ny espace Dera Tsiadana. Fihaonana izy io. Fidirana moa dia iray alina ariary. Iray alina ariary. Paf izay a. Dia info et réservation, ataoko amin'ny teny frantsay a, 034. 21 370 29 0 34 21 370 29 zay zany. Fa inona zany ty zavatra ty sianaka bonane ty zany? Tsisy solomenadahy ty. Tsy misy solomenadahy ty bainina. Aha. Fihaonana zany izy io, fihaonana ao aoriana io. Fitambaran'ny rehetra fotsiny. Ah, tamin'ity taona 2022. Hay ve Larissa nanao lokomena e? Larissa, vakio aky ilay zavatra eo Zao kosa. Tongava maro. Azo adino ihany koa ny faha-30 taonan'i Njakatiana etsy amin'ny Palais des Sports Mahamasina ny alahady faha-29 ny volana mey 2022 manomboka amin'ny telo ora tolakandro. Ilay nolazaiko teo, ilay nolazaiko teo fa faha-30 taonan'ny lycée Bokelabi, io fihetsiketsehana amin'ny zoma fahenina volana 2022 amin'ny folo ora maraina ny fotoam-pivavahana, alao hiavaka tsara, fa izy io koa dia hanasana an'ireo ray aman-dreny mpianatra rehetra, ireo maintimolaly ny sekoly rehetra rehetra hianatra rehetra rahateo sy ny mpampianatra mpanabe ao, asaina ho tonga daholo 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 daholo. Mankasitraka teny mialoha tompoko. Mbola misy angamba Mbola io misy fa Larissa io. tohizo aloha ny anarana. Ka ohatran'ny tapitra rehefa aty aminay taty atsy ny Honorant indray angamba mbola misy. Amiko fa izay varakely an'ilay vondron'ny mpiasa malagasy ilay nanao Diabe. Nanao diabe ny amin'ny voalohan'ny volana mey ary avy izao manomboka valo ora maraina ny fotoana eo Ambohijatovo dia amin'ny sivy izany ny mankany amin'ny kianjan'ny Tafo Mahamasina. Ho anareo hoe mpiasa malagasy mitaky famoronana asa, fitiavam-bola mifanaraka amin'ny vidim-piainana, tantanana sy lavitry ny kolikoly ary mandray fahalemana. Ary mandry fahalemana fa tsy mbola Tongava maro ho antsika rehetra. Ie, moa nampitain'ny namana dia ampitaiko eto ilay izy natao andro tsy fiasana nefa andraisan karama hono ny alatsinainy 2 mey satria fetin'ny zareo silamo Eid al Fitr araka ny fampahafantarana izay nataon'ny minisiteran'ny asa, ny fampananana asa sy ny asam-panjakana ary ny lalàna sosialy. Izany hoe fifaranan'ny Ramadany izy io satria mitsilana ny. Mifarana ilay Ramadan dia ao anatin'ny faharoa. Eto Madagasikara io le séance spéciale io? Eto Madagasikara. Amin'ny oviana io? Amin'ny alatsinainy izao faharoa ny volana mey 2022. Faly izany ireo rahalahy silamo sy ranabavy silamo manao fety. Ah, za ty sady te mijery ny za moa zany rehefa tonga any an-tanàna dia amboariko ny nofo fa tsaratsara ohatr'izay. Ah, Zay ndray le maneno be ry Mbola boss. tsy vonoinao indray le hanina. Le maneno. Ela ve mitaingina bisikileta e? Zay, zay. Zay, maty izy zay. Manana manana bisikileta ary ty za ty e. Ilay le fijerena an'ilay lalana tokony aleha amin'ilay izy no olana satria misy deux pistes cyclables sady ireo dia voasazy, ireo dia mety tsy mila eo permis koa. Dia tsy ahitana ohatrany misy an'ilay fandehanana bisikileta fa rehefa eo amin'ilay tsy hay dia miala dia atosika kokoa ilay bisikileta. Dia rehefa mahazo an'ilay lalana misy flèche misy sarina bisikileta ireny zay vao mandeha hoe afaka mandeha lavitra ireny fa zany indraindray misy tsy raha mandeha amin'ny tomobile aty. Dia resaka agenda zany an, amin'ny asabotsy izao an, ao amin'ny toerana iray mahafinaritra ao Massy any amin'ny ilany tsy haiko izao izany Paris ilay izy an, no hanao seho eto Paris izahay dia hanasana an'ireo namany rehetra sy izay ireo connecté amin'ny namany aty Paris aty hoe tongava mijery ny Vokinina miaraka amin'i Salomon amin'ny resaka bagasy ny hiran'ny rnm talohan'izy may, izay ny filazanay azy an, satria ny Deramanana mbola manana ny tahiry fa ho anay an, tadidy sy mampahatsiahy ny olona ny radiom-pirenena izahay hoe ohatran'izao ny hira nandeha tamin'ny valo sasany hariva rehefa alahady, ohatr'izao ny mandeha rehefa talata tolakandro, dia miaraka aminay eo koa ny orchestre Macadance, izany hoe ny seho izany dia misy spectacle aloha dia rehefa avy eo mandihy dia miverina mihira, voninahitra sy hafaliana miaraka amin'i Salomon amin'io ka dia amin'ny asabotsy amin'ny 9 alina izany amin'ilay salle oay tsy haiko ilay teny anaran'ilay salle fa ao Salle Masy. polyvalent ilay teny anarany io a. Masy. Salle polyvalent Masy. Montanga angamba tsy haiko fa ankoatr'izay moa izany tantaraina kely ilay hoe Aqua Boulevard e. Ny Aqua Boulevard dia toerana nitondrana namana zalahy moa izany tsy lasa tenenina koa moa ry zalahy hoe izay no tia miasa fa kelikely izay no mba mitondra an'ilay samboambe. Ny Aqua Boulevard dia toerana ohatran'ireny ilay misy piscine lehibe ireny ary tena lehibe aloha ilay piscine, ilay izy tsy carré carré fa somary ohatran'ny eny amoron-dranomasina izany ilay izy nefa ny aty Paris ilay izy dia misy tafo ngeza be eo ambony eo ohatran'ny hoe palais des sports izany. Dia rehefa isaky ny antsasak'adiny dia mivadika ranomasina io rano eo amin'ilay ilalaovana io. Izany hoe sady misy onja no misy feo, misy oh oh. Dia rehefa afaka dimy minitra manonja manonja eo izy dia avy ny orana. Avy be ny orana eo izany Tena mahay dia ihany koa ny mahatsapa mpanao ohatran'ilay any an-tanàna ireny milomano anaty piscine dia avy ny orana. Dia ny ankoatran'io moa io le nasehoko le andefasantsika ny rainibozy io, le andefasantsika ny rainibozy io an, ireo zany dia le ohatran'ny hoe toboggan e, tuyau ngeza be ohatran'ny eny jirama any Maroantsetra ireo ngeza, dia miala avy ambony ery an, dia mitsotra ny tongotra ho azy efa nahita moa dia mahafinaritra le izy an, fa za zany mba mitantara ohatran'le Ambatondrazaka mahita machine ireny, dia mikorisa ohatran'ny Maninona rano aminao savony ao indray? anatiny an. Dia ohatran'ny bomba mivoaka teo dia za sy ny 85 kilao aho ohatran'ny missile mivoaka avy any, mahatahotra aloha e. Fa Zany saingy tsy rehefa avy manao an'ilay izy dia mahatsapa hoe oa le izy oa le Resaka izy. ny ala. Anao machine an'itony any an-tanàna. Misy dia misy betsaka Dia teny. ohatran'izay ny avy aty izany an, ilay toerana anaovanay an'ilay seho dia ao amin'ny espace liberté. Espace liberté an. Miaraka amin'ny orchestre Macadance, ny Vokinina misy an'i Lilia, Gottlieb Arlita ary ny zoky Salomon. I Larry no manolotra sy manentana Larissa. Dia any an-tanàna anie misy kely be solobola e, be solobola mahafinaritra. Dia efa nameko an'i Larissa any moa izany ny cadeau efa soa manolotra no lehibe. Merci Clotaire. Resaka rehefa mba Havana kely ho an'i Larissa ty e. Kely ilay izy e. Be dia be. Bon anniversaire ao ry Larissa e. Hafa ihany ny 28e e. Zay aloha zany. Efa ty moa misy hafatra avy amin'ny namantsika koa resaka be taxe indray ty manao toetra tsy mendrika 150 avy any Nosy Be 46 35 TR. Maninona tsara zay taxe? Ah, be taxe ka. Be taxe fa tsy be taxe. Be taxe manao toetra tsy mendrika. Taxi be ary. Taxi be 46 35 TR 150 avy any Anosy be. Manao hadalana. Nampidina olona teo Anosy dia ilay olona izany hono nasainy niakatra aloha dia nitondra entana, ilay entana mihitsy no tena olana. Efa saika hotrotroin'ilay olona ilay entana nefa mbola nasainy navela teo indray dia ilay olona mipetraka tary aloha dia mbola nangalany frais indray koa ilay entana nefa ilay olona efa saika hitrotro an'ilay izy fa dia mba manao fitarainana izany ilay olona. Latsaka an-dranomasina Larissa. Latsaka an-dranomasina Larissa ilay izy. Hafa ihany ny vingt huitième. 150 Ah! Tsy henoko e! Ilay olona hoe efa natao hoe ny efa natao hoe ny analyse Analyse na rà. Ahitana tamin'ny Ka tamin'ny vaovao no nahinana nahitana Ahitana inona ry Larissa? Asa ohatra an-dalana Ah, dia miteniteny foana. Na blague koa tato hoe ohatry ny vidian'i Elon Musk koa ny jery. Ah, aloha tsy taty amiko fa lasa ohatran'ny hoe rehareha be. Ao blague, ao dia hiteny indray. Tsy marina indray ilay izy ary ao rivotra ao. Ah. Tsy manko ny olona tsy maintsy lasa zavaina amin'izao ny olona efa manana Tandremo, tandremo. Azo be eo ny Larissa, Larissa a, eo ny tahian'i Koto. Ataovy any Toliara zany mbola saosy dia hoe. Zay manko manantena zo amin'ny téléphone Larissa ty fa ny vimbina antsika na be dia be no raha. Ah, zay tsy mivimbina zay ka. Jereva tonga teo izy. Eh, ah, Arahabaina koa e. Ah! Ny foko va hoe dia enga anie ho tahin'Andriamanitra avao e salama. Mpangalatra Zanahary. Zay iny a. Oh. Mpangalatra téléphone. Mahafinaritra ka. Ampileo téléphone. Amin'ity faran'ny herinandro ity moa zany anio zany fa firy androany ah, valo 28 androany ah, dia manomboka misy ah, ireo karazana hetsika ara-zavakanto satria miato mandritra ny 2 taona tsy nisy an'izany hetsika ara-javakanto izany dia manomboka miverina tsara izy zany zao ah. Dia zay ny antom-pisian'ireo hetsika ara-javakanto be dia be ireo. Ireo dia hetsika atao hoe fitadiavam-bola ihany koa no anatiny ah. Na any amin'ny faritra io zany na eto Antananarivo renivohitra. Ny tanjon'ny olona moa zany dia fampifalifaly Fampifaliana ny mpiara-belona ny vahoaka malagasy. Fa Tsy mandady efa ala. mandeha kosa ny amin'ny lafiny fampianarana. Ny gym BEPS, efa zay ny filazana azy, ny gym BEPS. Esorina ny cache-coche efa mikorosy e. Toa esorina. Zay. Fa mahagaga rehefa mihazakaza ny olona, cache oreille mandeha ihany. Cache oreille. Fa ny cache bouche tsisy fa cache oreille mandeha foana. Zay an, mandeha ny gym BEPS dia ho avy atsy ho atsy Manao ny entraînement tsara daholo. gym bac. Io tsy vita trapody ihany no vita amin'ny vava. Fa aza manaonao foana satria tamin'ilay herintaona sy roa taona dia nisy famoizana ain'ny ankizy an, vokatry ny fieritreretana hoe mihinana ny zatsy na mihinana ny zaroa dia matanjaka dia mahavita an'ilay EPS. Tsia, tsia dia tsia. Tonga dia mahita capture amin'ny télé dia hoe vitako ireny. Tsia. Tsy mahavita ny Tsia. vita Mila fanazaran-tena ilay izy fa tsy fanazaran-tena Andy Orton na tsy hitanina azy. Maika moa fa vitan'ny Big Show reny. Oh. Tsy vitanao ilay izy ary tsy aza manandrana akory. Roman Reigns zany oay. Aza manandrana akory aho hoy ilay namana anankiray izay nisafidy hoe ny ahy ilay tavoahangy ngeza be indrindra ato aminareo no nosafidiko satria raha ilay patron zareo zany niteny tamin'izany hoe samia maka izay hosotroiny an, rehefa avy mivoaka avy any anaty ala any zareo zany namoaka kitay dia be tonga tao amin'ny toeram-pisotroana io dia samy maka eo daholo dia ny ahy jereny an, dia iny ngeza indrindra ny tavoahangy an, dia tsy inona izany fa ilay tavoahangina rano eau vive no petahana. Dia samy misotro eo daholo zalahy misotro eo zalahy dia ny anazy zany jerena kely fotsiny ny ala iray vera fotsiny. Ka rehefa aty amin'ny farany amin'izay misy bandy mangataka ilay ilay an'ny adala hoe mba mba asio kely izy dia vera kely izy lery aza manandrana akory io. Fa manino? Matsatso be io lery. Volcan moa tsy fantatrao hoe matsatso ity. Za ve mahalala an'izany hoy izy fa ny ahy aloha jereko hoe ity ngeda be ilay biby. Aza manandrana akory izy izy. Honorazy. Tena marina izany marina izany. Aza manandrana akory ary lasa fiteny any amin'iny faritra misy ny namanay iny izany hoe aza manandrana akory izany. Aza manandrana. Faritra misy ny namanay ho'a. Any avaratra Antananarivo any ilay izy, any amin'ilay atao hoe Sopamaty, Andrepamaty. Andrepamaty. Lasa fiteny mitovitovy lahy sy ny olona eny an-tanàna eny ilay izy hoe aza manandrana akory an. Ny manao catch, jerijereo ihany ny zanakareo lahy sy ny hafa sao dia manao an'io zavatra io fa zavatra tsy fanaonao fahatany io. Tsy lasa hoe ianao mpanao catch amerikana mahay be mihitsy. Mpanao catch? Vehivavy. Tsy, za tsy mpijery an'io ka. Honorable mpanao catch. Tsy, tsy. Vehivavy aloha e. Ohatra Ronda Rousey. Ary ilay bozy tony zany mpijery catch amin'ny télé. Jereo matoa mahalala azy. Atao nge dia hanao catch. Misintosintona volo zay no hitako. Dia misabaka. Hay mijery an'ilay pilote-ilay vehivavy manao catch no tena mampitira, tena vetaveta saina mihitsy ity rangahy ity. Izay no itiavany mijery an'ilay catch vehivavy io. Aza mamaly an'izany fa zavatra marina izany. Zay ny an'lah zay nga mbola misy? Mbola misy e! Misy manontany ahy manko ato hoe fa le anarana sekoly notononinao izy de hoe lapi. Moa ny dikan'ny lapi ozy hoe be taimbava, mipejipejina, mifosafosa. Lapi a, vorona. Aleo hazavaina tompoko fa ny lapi dia fanafohezana ny hoe la pépinière des intellectuels élites. P zany a pépinière, I zany intellectuel, E zany élite. Zay izy io. Et avec l'api, on réussit. Pi égale à 3,14. Zay no mba tsara io. Ah, efa tsy dia manana holazaina firy intsony aho fa mbola mampatsiahy ihany ny fisian'ilay rano izay rano maloto ilay izy efa voamarina zalahy. Rano maloto eo amin'ny FISIA Andamosin'ny Institut d'hygiène sociale, ao ambadika eo zany, rano maloto ary efa mivadika misy lomotra maitso ny arabe. Misy kankana mandadilady be dia be e. Misy inona? Kankana? Mandadilady be dia be. Ah, za aloha tsy mitondra microscope. Raha ny hita maso tsotra tsy tsy misy fa eo zany dia iantsoana ny Iantsoana ny tompon'andraikitra ao amin'ny commune, satria commune no tompon'andraikitra amin'io. Io izany dia rano maloto mivoaka avy ao anaty dalle io, mivoaka mitsetsitra izany. Hoe mihitsy ny lalako ve hijery an'izany? Patana dada. Dada aizy e! Tsisy fa efa mivotaka efa mpaka barara. Zao, mandeha ny vaovao isan-karazany momba ny baolina kitra. Ny tiako ambara momba ny baolina kitra indrindra ny baolina kitra malagasy dia izao hoe, na iza na iza hiteny zavatra eo, amin'ny ankapobeny ny fahitantsika ny fomban'ny tantara tao anatin'ny fitantarana ny baolina kitra sy ny trangan'ny baolina kitra, fiaraha-mihevitra sy miady hevitra ny rehetra ihany no mety ho marina amin'ny fitadiavana vahaolana. Na iza hiteny ato ihany no ohatr'izao e! Miteny ato ohatr'izao ohatr'izao e! Miteny ireo ohatr'izao e! Misavorovoro izy io. Ka na iza hisintona ny lambany aminy fa mangatsiaka ny andro a! Na iza na hisintona ny havany aminy fa te handaroka. Mikintona ny lakolosy hoe henoy aho, henoy aho an! Tsy misy tena manana ny hevitra sy marina io. Raha manokana izao, savorovoro ny hevitro e! Fa be dia be zavatra manirikiry an'ahy ilay izy. Ary ato aloha misy anaran'olona tiako tolotra mihitsy manko izy hoe ahoana ahoana fa hevitro izay ny fehy nomeko aoka ahoana aoka hoe mandro amin'ny zavatra mila fanampiana dia ny tohero moa ny agenda moa efa iny agenda natao iny an fa ny ny fitantarana matetika ohatra hoe rehefa ohatra ahy zany an mitantara ny toerana aleha mitantara ny zavatra atao Misy hafatra tiana hapetraka ihany ilay izy ankoatry ny werawera. Ny werawera moa izany tsy tiako ampiasaina fa ankoatry ny hakevohana amin'ny tantara, amin'ny zavatra itondran'ny olona ny tena mitsangantsangana, ny hafaliana misaotra an'ilay olona, raisina ny tanan'ny olona anankiroa rehefa hisaraka. Ilay olona de rien satria misy olona mahafoy fotoana ho anao amin'ny resaka fialam-boly fa ny tsapa ao anatin'ilay izy dia izao hoe hita ny filana fialam-boly, hita ny fisian'ny fialam-boly izay Tsy voatery refesina amin'ny vola any am-paosy. Io na hanao voatsinio ary, io na handeha hanao mpilalao ravina ary, io na hanao izany. Fa saingy izao, Kely loatra le fieritreretana ny hoe miasa na mianatra dia mandeha mifamangy ny fianakaviana dia manao fialamboly dia manao diniky ny mpianakavy, ny mpampianatra ohatr'izay koa araka ilay resaka fampianarana nojerentsika kely teo ny fihaonana sy ny dinidiniky ny mpampianatra ary ny fahalalan'ny mpampianatra tsirairay ny toe-piainana ara-tsosialin'ny fianakaviana misy ny mpianatra anankiray dia zavatra tena ilaina. Dia toy izay ny izay angamba Dia misaotra anao e. Mazotoa daholo amin'ity andro ity dia bonne fête e. Mazotoa manao fety miaraka amin'ny Larissa ao izany nareo dia mba andefa sary e. Mba andefa sary dia bandy ao ambadika ao. Ay mba omeo sary. Dia mbola mitombina hatrany ny fisorobo-jerevena sy fisotrosotroana any Anosizato Andrefana eo amin'ny lalana famoahana latabatra sy seza dia mirevy dia sahirana mandeha tongotra amin'ny alina dia tena olana amin'io satria lasa tandindon tandindona tandindomin-doza ireo mpandeha amin'ny sisin-dalana satria nobahana ny grevy ny eo mbola eo moa izay tamin'izao zany fa dia ny mpihaino antsika moa izany no anisan'ny anaovany ahy mandefa vaovao izy sady izy no antenaintsika hoe hitondra vahaolana ny amin'io ao izy moa mihaino antsika amin'izao fotoana izao. Mba jereo any amin'ny ben'ny tanàna any izy hoe ahoana marina ny autorisation momba an'io satria io zavatra io tsy tsy eto amintsika ihany io an, na any ivelany any ary mila autorisation ny famoahana seza sy latabatra eo amin'ny trottoir. Hiova hevitra hafa raha ohatra ka Mivoaha ny fanavaozana saina fa iny aloha zany efa ntaolo be le revinareo amle misintona lakolosy. Ny aty aminay tsisy lakolosy sintomina intsony fa manindry bouton aty. Tsisy lakolosy opera ho sintomina Tsisy intsony aty. Bouton tsindrina no tena sous tena dia lasa. Tsisy an'izany lakolosy sintomina izany aty. Zao manko e, nandalo tany Toliara ny Jasmine, dia loza ary nanova zavatra betsaka ary nahamoizana olona aza fahasahiranana no aterak'izany olana izany. Fitia tsy mba hentra Raolona ô! Malagasy tahaka antsika ny miara-mivoy e! Malagasy rehetra ny Afrika aza no taitra, fambolena, tsy mba antsika toerana, havana ny Toliara, Malagasy iray rà amintsika, ao hanaovana fitsinjovana Aiza no misy inona izany? BNGC? Fa tsy toerana anankiray hoe natokana hoe etsy. Tsiahivina ny zava-nitranga ary entanina isika amin'ny adidy fanolom-pirenena izay maha Fanampiana an'ireo le traboina izay tratran'ny cyclone izany. Tena Andriamanitra Aza ny anankiray hafa ankoatr'izay an, fihaonana fihaonan'ny mpanao hatsikana vitsivitsy izay Izany Godard a? Tsy fa tsy fantatr'i Godard aloha satria hatreto aloha izany dia Godard tsy mpanao noteren'ny hatsikana. mpankafy azy ny fetin'ny maman'ity. Hay, oviana indray io? Forcena fotsiny. Mijery aho. Teren'ny mpankafy azy ny Asio mpankafy ny mpankafy zany no manery an'ny mpikarakara hoe asio fetin'ny mama teo sady tsindroniny ao le bararata iny le lamosy le bandy ry asio fetin'ny mama dia tsy fantatra na ho tanteraka izany na tsia fa mety hisy ny fihaonana zany entina Nanatanterahana izany fetin'ny mama ity izany dia fety nankafizin'ny ankohonana miara-mijery izy io, ankohonana miara-mijery no manao azy fa dia asa re fa hitantsika eo ihany ny tohin'izany, anio ny fetin'ny Liona izany ny mpanakanto Goty ary any an-danitra. izay nilalao tao anatin'io, asa ilay zalahy any ivelany iny nanao ahoana amin'izany fa tsy hein. Oviana moa ilay daty raha sao mbola tsy voahiran- Tsy tsy manana daty mihitsy aho fa tsy Amin'ny fantatro. fetin'ny reny Hoe amin'ny 13 volana mey. Fetin'ny reny io zany zao. Ino moa fetin'ny reny? 29 mai raha tsy diso aho. Hay, iray volana raha tonga izany. Mbola mamerina misaona zareo, mbola mamerina misaona misaotra an'Andriamanitra dia misaotra an'ireo anisan'ny mino misaona. Ary Misaotra misy an'ireo nandefa Ary dadanao sy mamanao hanovokovoka mihitsy tamin'ireny aho. Misaotra ny misaotra ny olon-tiana dia misaotra ny Kay. olon-tiana. Ay ah. Ay ah. Hay manana olon-tiana. Zany e, zany dia honorable. Za, za. Non. Nandefa vola tany zany ianao? Jean Godard. Misaotra tamin'ny misaotra rehetra tamin'ny zavatra. Sao dia mba fahasalamana ho an'i Larissa. Dia fohinao mihitsy ny zavatra. Tanteraka daholo ny projet anao rehetra rehetra. Misaotra pasitera tonga gâteau. Misy pasitera izy zany. Pasiterako. Aza tena nafoy zavatra. Tiako izay anahako. Misaotra ny zokin'ny any Antsirabe a. Izay tsy fantatra na mianatra izy na Ah, mazava be hono ny alina ny Any Madagasikara. Radio tsotra. Fa tsy canal. Radio tsotra tsara any Antsirabe eny ary. Dia tamin'ny Antsirabe moa dia nitsangana zavatra somary mampalahelo a. Janona amin'izay fa tsy misy sakafo e. Gazety ity a, kely teraka dia Ajanony amin'izay ny sakafo. Misy manontany koa ato mamoana anao moa dia lavaka nipetrahanao iny. Lavaka. Dia lavaka eny amin'ny rond point Mbola misy fa Marina antsika. Rehefa voatapy tsy maintsy misy miteny izy vita tsy misy lalàna. Rond point Ambohimanambola, rond point Alasora. Eo amin'ny rond point mihitsy ilay izy a, manodidina ny boribory vélo. Rahampitso indray e, Loma. Ajanony amin'izay fa sakafo fa tsy. Mampalahelo a. Ah, président Blako e. Terre lesy mba indramiko ty chargeur lahy ty cousin. Mbola Ty ve le tany voataratra.